Oa madame ô, tsy mba ndraiky nary loatra ke nkera izy ala? Raha nkera nino aby more? Amin'ny vilagny araiky zay nkera tafiriagna. Ankera no moaly tariva zy. Ary araiky ke? Tamin'antsagna ty nanakôry rô? Oa zalahy mbô mahagaga za raha ty, azovy loatra moa tegna tsy homagna amintsika akato? Atsika toa isan'andro zay hihinagna ankera fa tsara mbô hihinagna vary vô. Mahagaga za madame ô, azovy marigna moa tegna tsy mihinagna amintsika akato io ô? Ma raha magnano zany mo raha mbola agnotonianà koa. Tsy mbo hitanà zany karaha tsy homan-kanigny. Ary zia avy amy gatigatinao azy ndraiky gotigotey fô tsy hinanany hanigny. Matoky izy zay raiky fô zaza an-tragno akato de izy zay raiky fô ndeha megny goûter ve mandeha mihinagna akagny izy fa tsy ary mahalany hanigny izy an-tragno akato. Mba hivoazy io, mbô tianà mahita hanigny izy e maratra i, izy tsy ary mihinam-bary, tsy potipotin-kanigny fô fatany mahavoky azy igny. Eh ma madame zany tsy possible zany e! Aiza ma madame kay potipotikanigny lasopy zany kely zany tsy nanano vary akato moa zany tsy marigny zany. Eh zany rô tsy haiko fa izy mandre mbadika akao eh aleo izy antsôviko agnontoniana zany. Magaga za le zalahy igny, aiza zalahy ke haigny mahay mahia, anigny amin'ny tsy hoanigny, tsy haiko misy raha tetanigny, ambilaza andeha aminazy aka, azon-drahana tsara izy niany. Fa le tsy tiako edy manihity zanako eh ave aza resigny tagnagna koa, tsy anagnako maro zio na tsy mihina. Izy koa fa tsy ana mamany midresse azy, ambilaza agnano azy. Aiza zalahy kely hanigny firy ka tsy hoanigny. Izy fa kony mahatonga kera akato hoe. Tampoko aminy izy amin'io miririro kôrôly mpanamboala regny izy amin'ny. Ino ny volagniny taminaka? Zaho izy koa tsy homagna ko tsy ron'akoho. Akia ho misy koa vonoigny aminazy isan'andro, tsy olo makalefaka ologno. Andraso andeha aminazy ka. Eh eh, avy aminah fa kony izy tsy mampihinagna zaza io. Anah karaha gaga aminazy zany. Isan'andro zay isan'andro vakin-jagnahary izy amegny goûter 5000 farany ambany. Zany boka vitany raha hoanihoanigny ivelany akagny. Zany fa mahavoky azy izy tsy nahavita hihinagna karapapaka isan'andro agnatin'ny tokantragno tô kato. Tsy maintsy raha tsaratsara fô hoaniny amin'ny sisiny agny. Zany rô tsy tiako asiahana zanako e. Anah ny faute ke zanako ndeha asiahana ao aminjany. Ehe, tsy maintsy anarika izy madame, ary manomboko ze tsisy goûter 5000 zany ke megna azy. Ma ary izy boka tsy hagneky zany raha fa nahazatra azy igny mahay tsy hihinan-kanigny fô izy igny. Ah zalah, efa harivariva marigny hoa nahandro zany e! Ary akato zay hoa na mbola misy tonokôho igny agnaty sachet tô. Be! Ambilà mbola hohaniko. Ary reto raha tegna tiatiako hoa na fa tsy raonery papa, karapapaka, tsy eo fely batata. Reo hoa na tegna hitako mampahia zaho e. Ambilà hohaniko araiky misy menaka tô. Ao. Hoa ngiahy tô. Anady matériel tsika hikoragna rô. Oa! Oh! Ery papako ny tegna hafiko efa manetretry na konkogno varavaragna tsisy hafy tonga de efa misôhitsôhaka fô avy agny. Nanankôry babà? Oa ngiahy tô, ino tsara tetanà tô i? Anà kôry tatoato zay oe, tsara homan-kanigny e. Raha misy ino? Zahavo haign'nandry maimaià. Tenda mahay lava, langaro ko! Zany anie papa raha avy aminareo tsy hinanako zany e! Marigny za raha ohatra koa tsy mihinagna, za tsy tia hihinagna felifely batatanareo i! Efa ndraiky tsy vakiny, makamba, maiabalagna, zany tsy tiako zany e! Za azy tiako mihinagna io tô, le magnatô ohatran'ny sachet toy, io misy menamenaka magnani, tônotôno akôry igny fô tegna tian'ny tendanahy toy. Zay, ndesy tonga raha tô, tô fa malefaka anahy tsy nanana hanigny. Oa baba! Mbô za ta magnani tô nô kô hanahako ny zio e! Raha nividigny lafo be nagnani zalah niraviravena rehefa magnani fô. Georges Léon Paul e! Manompoko zegny zaho tsy magname goûter nao iky. Ary ny any hariva mila malany hanigny. Sopera raiky mila laninà ingahy. Anà ingahy koa rô tsy mihinan-kanigny zalah, aiza za vianà ndre, nenay fôgna. Hoo! Tsy ndraiky hipoaka eky bokinay amin'ny hanigny sopera raiky zany baba. Ha! Are za misangisangy ratsy fô hamonjy an'i kanare tokagna anare zany. Ary raha regniregnin'ny hôrogno anahy hoana za tena andrinandry teo karaha rony karapapaka miaro feliky feky fahitako zay e. Ah! Zany tsy alaniagna hanigny baba e. Izy ndraiky kô mbô tanare rônao kô fô isan'andro magnondragna tsara be za amin'igny baba. Ke zay moa lefaka aminà rô lefaka zay mihinagna zy. Ninà koa zany fô enga tsy seko zany manompoko zay io anà mila malany hanigny ny any hariva tô zany ary anà ngia aza mitavitavana hoe vôlamenay fôgna zay koa tsy ekeky le manakôry a anà zany tsy zatra hijaly. Ah le raha anie baba antegna ho anao mbô atsika akato baka tsy lazaigna olo mijaly fô kanefa nare karaha ataoko mahitsy ataoko magnino zay. Anà zay ngia ndana mandeha andakozia ka hoanina ankeranà igny ankera tsy nohanina ta igny. Haa! Anare baba aza magnano singety karaha tsy be magnanjany eh ma za ndeha lany ankeranaro be magnan'igny ha! Maty eo za to de maty ho azy. Afa izy zany ngiah ndana o ano anjara regninakahy igny. Hum! Anako tsy agnary ka za fara baka. Ariako hany. Eh moa za andinigna hanigny magnanigny marobe magnanigny. Avy akegny izy amin'igny mbola ankambako arô. He! Eh, ataoko ny hanigny zany e, izy afa nivoariky agnaty kapila ambonin'ny tsihy. Ouii! Tsy ndraiky makamba miaro felitsy rihiboka eky! Ary anareo io ma mama raha midorigny sa raha nankôry loatra zalah? Zaza toa mora lefaka, midorigny fahitana zay ka! Vôlako no micommande raha jiaby zany Léopold e! Vôla kô tsisy tsy maintsy miaigny amin'io fôgna! Anà mora lefaka! Ho anà Léopold Ankeranay, ho maty ary amintsika ange anao, mihinagna zy. Aa! Ary za tô niany edy baba tegna handoako magnanio atanareo azy e! Fôrifôrisiavinareo magnanio baka tavela amy tendako le hanigny farany. Ia, somary fôrisiagna hely ndraiky fô sao de lany marigny izy tô niany. Eh tsisy mandoa zany! Akory zahay tsy mandoa sa zahay tô lefaka tsy mandoa oe! Ary niany Léopold kô tsy hoanina asentsetsika agnaty lavakôrognonaka azy satria kapoaka jiaby efa mitombo fogna isan'andro isan'andro nefa anà tsy mihinagna. Anà mora hankalefaka zahay. Haa baba ndraiky mama, zeo nalaikilaiky ono mbola quatre heures hoany kanigny super araiky tô niany he be hariva hihinagna koa ah ialagna tsy fa tegna za tsy hamono tegna e, heky bôko anah tsy maintsy hibôhaka. Anà boka tsy maintsy magnano ohatry fiainagnan'olo jiaby, homagna marandraigny, homagna mantsagna, homagna hariva, ary raha jiaby zany tsy ary natanà mitsambotsamboko raha amy sisiny akagny fogna anà tsy ary mihinam-bary an-tragno akato. Tandremo madama omemena goûter kely io, mihinagna sabedy izy marandraigny, etsy gotigotenazy zany. Ouii! Eny bodehana e! Tareko anantegna mizao, composé. Aa! Tsy mety zany baba reza magnano raha magnanjany e! Aia marigny za toy ato ato e! Tsy hihinagna raha magnandrendregny isaka maraindraigny? Aa! Ialagna tsiny fô tsy mety raha atanare zany baba e! Tegna marigny. Kena zey maventy rô a! Maventy ana zey. Na mbô zonandre hotry gisa rô, azonao honogno gisa rô? Tsisy very amindrô, tritritritre jiaby efa miboaka i. Ana matarake mihinagna. Oa zalah! Antegna ko zalah karaha zaza madiniky regny amin'ny ry mama ndraiky baba e! He zalah e! Za zalah tsy tiako fôrifôrisiagna magnano tô e! Ia hoaniky ndraiky izy tô niany fô are somary nda miboaboaka hely balô baba e! Za tsy tiako zahavagna za mihinagna izy tô satria hoaniky môramôra baka. Enga tsy miboaka zany, andrasanay aketo na tsorianà hanigny io. Ary inona ary ataon'i mademoiselle ambody kakazo ry andro anio alina ah, ndeha hagnatonako ery izy io eh anontaniako ahoana mademoiselle? Karakôry? Inona no ataonao ambody kakazo eto e? Ehe, zahy mandindigny ologno aketo. Olo zovy no diasanao aketo? Wah, lehilahy tô mora alefa. Ino mora agnontoniana azy zany e? Andro io fa alina ko tsy mbô hiara-hody ve tsika e? Sady kabary tamin'ny fahavoazan-tao anie efa vita e! Olona jiaby efa mody. Ya, haiko ny vaky kabary zegny efa vita fa zah tô misy raha diasako aketo, zagny mahatonga zah mantotreky eto i lehilahy e. Ha? Aza dia matotoko olona loatra madozela fa mandeha amin'ny 12 anie zao e. Mahana i Ndao e! Fa zah tô misy namagna aketo fa sao dia nahatakatra ologno iny diasako aketo ke. Ok ary fa andeha aho fa andraso aloha zahavako amin'ny maizimaizina eto fa zovy lehilahy andrasany ty e. Ah oh eto anaovako azy. Ah, tegna azafady kô somary taratara chérie fa ta mbola nihodigny café-n'ny ry zalahy regny tsy nambelako kô tsy lany soa hely madiniky regny kony e. Ah, tavanena za hi-perte amin'regny. Za io ko Léopold mbô gaga aminà io. Ino moa mahatonga anà mahalany hanigny be magnan'io amin'ny fahavoazagna io izy kô na tany hihinagna hanigny be tapaka govetigny za igny tany egnanegnatra. Ess! He! Regny anie madamo sakavy ambarako anà tsara be oe. Kôfa amin'ny fahavoazagna magnan'io zany zaho tegna hitako misy raha hafahafa mihitsy amin'ny haignanakahy lasa malany hanigny be zay zaho. Ary anao amin'ny fagodan'ôlo Rabotitsy zany agnaragna anà. Na za fa megnamegnatra eky amin'ny agnaragna ana Rabotitsy zegny. Anà ndraiky maharegny agnaragna Rabotitsy zegny moemoehy fô marina raha vantagna boka izegny. Raha tsy haiko anie problème anah madame raha magnanjany e. Zany raha tsisy dikany anie zany e. Zany raha foromporogno zany. Ary sakafo ambarako anah tsara be madame. Am 26 havy koa misy concours fihinanan-kanigny. Ataoko mahita za tsara be ry zalahy ry. He. Zay ndray tsara be boka zaho i. Hitanà le fagnanà zegny tsy raha hafa raha concours mô fihinanan-kanigny. Raha tsy hainà anie madamo e, vadinà anie zay efa commence tard e, hein, agnarana anakahy zany zay o, za zay anie efa home star e, akôry anà madamo? Na zaho na gaga eky e, raha rabotity pa. Hein, ary sakafo ve mariko ana tsara be ô Tinah? Za aza tatana rabotitinà zany fa tsy tiako. Ary zagny raha nivolagninao tamin'ny feretan-tory tao hoe anà zany rabotity ndraiky fa lany anà hanigny. Hooy! Ha! Ha! Has! Has! La! Hitanà Tinah hoe andrasana ake koa za fô commence fa mitantagna kafe koa ry zalahy zany re. Hitanà raha tanà zany, ehe alô hoe tsika hody, lefaka anà. Mila mahita hanigny fô mila mahita volamena na mahita hanigny. Anà ody madamo ô aza magnasary lefaka akia ody e! Io ody mbô tsy mampandripandry za mbô manambitamby anà mihaly mbô manafosafo anà ry tsy regny moa raha tena amzy. Alô tsy anà ma tsy andeha. Anà zalahy e! Oa alô tsika ao za. Olo malany hanina be kay raha ambesany amin'ny andro alina io. Tegna hihinan-kanina ingahy tamin'ny fahavoazany tagny iny eh. Ary raha bodidy kay efa godan'ny fokonolona azo tao. Ah zany dia efa tsy maintsy godaniko vaiavy eo maray. Ary na niany Léopold ko mbola mipody akagny. Ary nefa te efa nisy lalahy zay nankadala za te. Ooh! Mankôry tsara tinao o! Efa izy zany daboka na niany mipody akeo edy ologno zegny. Ia! Zany niany ndraiky handratra raha marigny. Ia, alô tsika hody, zy maraigny mbola ake fa voazagna io. Alô, ndah zany fô baka. Ana zay zany baka fandeha hagnindry hanigny maraindraigny ake koa. Hein! Ka vandraina vaky lapely mandeha ke na tsy andeha eo. Hein! Aza miditry amizany anà madamo, anà tsy maintsy magnonjogno zah maraindraigny be. Hein! Saina marigny baka tanjogno anà. Tagniniako amiziny e, mitrokotroko maromaro fery tantory aketo e. Arô misy fery tantory hafa. Tsy tezitra raikidraiky baka igny isaka maraindraigny mantsagna haligny. Ana i Léopold tsy ndraiky am-pogno savy. Mijoro misy faty fogna ana isan'andro am tanagna tô. Oa ngiahy to. Anah mandeha zandrimara ndregny jiaby to. Za io baba andipody ndray kely am fahavoazagna reo e. Anah ngiahy mpitraha hely mbalôha fa misy raha volagniko aminah. Ary zao moa vaiavy. Eh, ry baba zany magnontany i boka baba ravinantonarezy. Mbola tsara. Ya, eh, tsara fogna ah. Mpitraka hena re roa. Ya. Mais avy koa ry baba eh, hagnano be sermon aky. Are tegna hagnano raha taraiky za marigny amy fahavoazagna agny eh. Tsy efa mandeha ky firazagna sabeda aminjay ky io. Anah le olo mpitraka hena o, tegna tsy tiako eran'ny tany tamy fiara-tantoro lahaly zany. Raiky ngiahy anah tamy fahavoazagna ta zany nalana ny kovety raiky. Ary natany raha zany agnarana nata. Ana amin'ino moe moe naregny raha zany. Ery baba zany, zany edy baba raha tsahotsao raha tsy tsy marigny raha koragnin'olo zany edy e. Sady zany baba ajanony koragna magnanjany fô matsagna antsika mikoragna zany e. Zany niany zala tegna tara amy fahavoazagna rô e. Hanigny jiaby rô lanin'olo jiaby ka. Ary amin'ny salakady fa tsy magname goûter 5000 isaka maraindraigny antegna nizahanigny koa ô. Tabatabesinareo. Ino moa tabataba vao maraigny akato zany e? Hipoka zany kanara nitantarana tamina kalahaligny igny. Ah, ary izao moa vaiavy tô e? Mbola tsara na? Mbola tsara e. Hoana Léopold tô. Ana tô moa zanako raha ndeha ngala baraka za he. Tsy olo tsy voatariminay ô na hanigny amintsika akato mahampy. Raha tanà ndraiky mandeha mangala baraka zahay ho amin'ny tany jiaby mandeha amin'ny fahavoazagna akagny. Hanigny kovety araiky zany laninazy araiky. Aregnarignana rabotity zany moa avy taiza nazahoana zany avy taiza? Anao atan'olo rabotity zany moemoe fô ndraiky mivandrivandrika eroa fô karaha olo lefaka fogna. Anao i mbô fenofeno tsara be nao i rabotity. Tss! Tsy azoko ny anare mama e! Ino moa anaovanareo za tsy fenofeno am raha magnanjany? Zio anie avy aminare namorse za mila mihinan-kanigny e! Kô fa nalany hanigny marobe zany za atanare raha magnanjany? Lefaka matihanao. Tsy velany fa ato an-tragno na mila malany hanigny. Fa tsy malabaraka zay kany. Ka antegna zany efa zatra nihinagna tato papa, mihinagna akagny antegna atakôry hanigny ake maro. Inona tsy mahavoaky? Zay fô zahay dôko handeha bôla mamay avy eo mipody. Kena moa tsy handigny sabeda vozena mandeha Léopold. Ehe e! Hanigny eka fa tsy mampizaha eo ke! Le amin'ny fahavoazagna agny tegna mahampizaha tsara be, ration-nakà agny. Sady agny ho anao magnampy koa magnampy, vaky lapely magnenogneno, azôvy lalantsary mihinagna e, regny ny hin'MJ. Tegna nahazo devolin-kanigny madamantsika amin'ingahy igny eh! Tegna tsy nampoiziko aloha eh! Nanjary nagnan'igny niafaragna an'ingahy nanjy nalany hanigny be igny. Maro zy avy am avy taminah koa nahalaniany zy hanigny. Za aloha madamo tegna mbola tsy mino raha zany eh! Magnino basia anigninazy anjara hanigninazy tsy laniny. Oa zalahy e! Ke zaho, zaho eky handeha hireby hihinanagna zanako hoe mahalany hanigny, masoko nahita kony zany Frederic e! Hanigny ta hanignin'olo jiaby tagnatin'ny kovety ta, tsisy olo mbola tsisy olo nihinagna izy zay raiky fô fa nandeha nihinagna izy tarô. Nandeha nanôkantôkagna tarô izy kabaka nohaniny amy sisisisiny tagny, afa kovety lany, hanigny lany vozay naboakany te kovety. Ary raha tegna nampihorogno hoditry za Frederic, nigiahiny kafe sio raiky Frederic nihorogno hoditry za nialako teo eh. Na za mbola nisôma karata tegna ninakinika za nahita zanako eh. Ouii! Izy tara natan'olo chaînette Frederic. Nohizan'ôlogno akôry, ataovitaovy amy rabotity baka. Ataovitaovy amy rabotity baka, i tsisy raha tsy laniny ake zay take. Moemoe fô zanakantsika karaha olo lefadefaka zaho ary ninakinika am zaza igny eh! Oui! Tsy mbô tany akato fô fitiavankanigny anazy fa ndesiny ivelany akagny mangala baraka antsika ray aman-dreniny. Ary izy koa marina raha volagninazy zany madame, igny raha vonato le ndesiny teo igny, igny tsy tsara dala aminazy, va hevitry tsara tarehy be magnano igny, ary izy niany mantsagna avy ake forceko mihinagna ny sopera raiky, zavako tegna hoe malany hanigny marigny izy, ary fahaizako raha botity zany madame, tegna olo tsy mahay voky. Ary agnaragna zany madamo tany tamin'ny anganon'olo taloha tagny, olo geda tagny, Rabodity zany tegna olo malany hanigny, hanigny koa ny araiky laniny, izy araiky fô mihinagna azy. Maro tsy haiko rô eh! Izy zany agnara-jabedaka zanak'anà, Rabotity. Afa geda madamo zay vao nisy agnaran-jabeda, amin'io koa agnaragna tegna olo malany hanigny, Rabotity zany. Ary zao izy Frederic. Ah. Atsika niany tô hagnano pariage marquena hoe hizahavana hoe mahalany hanigny marigny ve izy sa tsia. Zahavana ho azy tsara bekiny. Ah. Atsika niany tô hahandro vary folo kapoaka. Hizahavantsika azy atany latasy. Laniny sa tsy laniny? Ino raha mena za izy kô laniny? Ameko 50 000 ana izy kô laniny vary, ary izy kô tsy laniny ke? Ana ameko ray aligny koa tsy magnino zany Frederic idirako loka. Masoko nahitako an'izany e. Ary lalako aminazy madamo, vary folo kapoaka zany ataorako haratra ake fô, ho mantsigny baka. Zany tsy maratra. Tsy magnino za isaka marandraigny mamana azy fô hoanintsika. Zahavanao azy baka hoe marigny sa tsy marigny le rapotity malany hany. Ary black SK agny e, telo kapoaka ataovy rontsika mantsagna. Zany mbola tsy ampy azy, tsy magnino ataontsika dimy kapoaka. Oa madame raha ho lany aby zany. Oa zalahy e, lany iny zany na izy karaha mbola kaokaohiny zisky amin'ny empango. Ary ataovy bazavantsika azy. Ma za ninakinika amin'ny zanako ny tegna marigny avy aminah fô izy e nampalany hanigny zanako. Azovy madame agnaran-jabetka teo igny? Rabotity lahy e. Rabotity. Rabotity zany ko ny fandinihako azy karaha olo matity fogna e. Tsy zany madame zany fa tegna olo malany hanigny za taminah rabotity zany. Ia, malany hanigny boka sady mahidy tsy tiany hohanin'ologno le efa nihinazy. Ke ho za ndraiky e. Hata ino aby moa o kapila maro aby reto ndeha moarigna hanigny aketo. Fonoa vary aby kapila reo avy eo ataovy kapoka amboniny aky. Zimo, misy olo ni-inviter-na amintsika akato ke mahata hanigny marobe an-tragno akato. Ho azy lahy. Kapila jiaby akana tiako aboakanao aby asiagna harigny aby zany de asiavo kapoka amboniny zevy aky. Eh za ndraiky rô tsy nahay raha koragnina zany eh, Léopold hata loka hihinagna hanigny tô nefa ndraiky olo maro hihinagna azy. Le raha mahagaga za boka antsika an-tragno akato telo. Nefa ny kapila valo indre efa feno hanigny. Ana amin'io mbola mahiry kangala kapila ndraiky asiavagna hanigny. Za ne gaga aminà io. Asiavo rô aby ambonin'ny kapila jiaby valo i. Hempaka fô izy niany ndraiky falaniagna hanigny anazy. Aa ary ho hitanà tsara mba size veo e. Ody e! Ody! Ya, milaza andeha akagny madame. Ah, mandroso. Ah, salama. Ah, salama chef secteur mbo tsy tato mandroso anao. Ya, ampitripitramo seza regny. Ah, ya misaotra. Ya, kabarina avy agny e. Maza i tegna mizaha madame nandreky anao e. Ah, zany ya, andraso mba sentsoviko madame ao an-dakozia akagny. Oa madame ô! Oa madame! Wow! Anà de avy atô malôha, ialakà malôha hanigny io. Aô ia avy za. Raha misy ino koa moa izy tô iato ô? Ma, nisy vahiny moa tato? Mbola tsara chef secteur. Mbola tsara. Ya, kabarinao chef secteur. Ya, izy tô ndraiky tegna misy kabary marigny. Matoa navy. Hitanareo e, efa nary baka feretan-tory tamin'ny tanàgna teto. Ke raha tegna azoko onogno, zanakanare tegna malany hanigny e. Ary olo jiaby mivôlagna zagny e. Asa mbô mety anarinare hely izy io fa tegna zanakanare mangala baraka e. Hooy! Misy vahiny ko antragno zany reo eh! Ah tonga de efa mantagna andakozia zaho eh! Za tsy tia raba olo magnanjany aka, ikoragna lava be ka koa! Anio anao za zany efa ty hela efa mipetaka am tsinay ao kibonah jiaby zany eh! Hooy! Karaha naro manikapila agnabo latabatra eto, ary izy amin'ny feno hanigny rô efa fenofeno koa. Black S rô hoo! Mahazo ana niany rabotity rabotity hehe! Ary izy tô ana mety hanigny vahiny an-tragno ka! Be! Mandoko ery mama avy eo e! Araiky roa telo efatra dimy enigny fito valo zay! Latsaka agnivo za niany tô agny hehe! Sao mampalay tsara be! Andraso hoaniko manomboka amin'ny araiky tô mandeha par montre baka ty! Tazony tsy araikiaraiky hehe! Ô se rabotity e! Tegna afaregninay laza razan'ny chef secteur fa zay hitanay io tegna miambigny azy misy ary hagnanatra azy mafy am razany fa tegna magnala baraka ray aman-dreny marigny razany. Razany bôka chef secteur tegna tsy ary hitako ary le tegna mahagaga aminazy anie aminay ato izy tsy malany hanigny zaho vrai inker aminay ato tsy lany nefa ambelagny ndraiky izy malany hanigny. Ma, tsy haiko eky zagny fa izy nivolaniko taminare te igny e, tegna malany hanigny zany ka nare, mba hialany am fahafambaraka zegny mba volagninare zegny izy. Ary raha mahagaga zaha, agnaran'izy igny moa Rabodity sa Azovy? Tegna tsy haiko ny agnaran'izany ka nare igny. Eh madamo eh, agnaragna zigny tegna marigny Léopold, fa nohony izy nahalany hanigny tamin'ny fahavoazagna volagninahy zany de antsôvindre Rabotity feky izy igny, satria le raha zany efa tsy hay fe fagnantsôvagna izy de efa tsy haindreo agnaragna de natao Rabotity fa nohony izy mahalany hanigny, raha zany madamo za mbô nahita, tegna mahalany hanigny marigny izy igny, ary iambesagna tsara be ho izy fa hanarigny fa tegna tsy mety raha atany. Ya! Zegny fô raha diako e, ke zay andeha hody aminjegny. Wa, ke anao tsy andignanigny chef secteur? Afa masaka kony izy akao e. Ya, tegna marigny mandignasa hanigny anah fa zoa tegna fa masaka e. Ehe, aleo amin'ny magnaraka fo eky e. Ya, andalo e. Ya madame, tsy magnino fa mandalôva. Hein! Ary tegna fa malaza eran'ny fokontany mihitsy ingahy ny fahalaniagna hanigny io. Iny ako sy lany hanigny jiaby akary. Miaro aminahy tsara izy niany. Ah, fa ataovy paripare fô ndraiky 50 mille na. Zah miambigny fô. Ya, hitantsika kepoka zany madame. Ya, fa andraso balou zah ndy hikarakara hanigny regny e, tsô de fogna hoan'ny piso. Ah, ya, ah ah. Kia! Huh! Andraso anasiagna fitsikiliagnana hely fô kalbanao raiky zany commence fa fenofeno koa. He! Ary tegna fa kapila raiky tavela fa vaky koa io. Andraso ny anaovako azy. Hao! Oana zaza tô. Lanina hanigny jiaby tery igny. Ah! Oa! Ary ry mama zany tegna mba manatretra marigny. Ana moa raha lefaka ana zaza tô. Matoa hanigny igny nivoarigny te hanignin'olo jiaby fa tsy ninazy araiky. Ana moa raha mankalefaka ologno. Oa ingahy tô, lanina aby hanigny jiaby teo igny. Ah! Efa niviaky raha jiaby teo baba sy neny e, mboan'ny ampango. Za nge tsy mahatarimy anao, loatra anao mandeha agny. Eh za ko noa re tegna lany fagnahy am zaza tô eh, fihinanan-kanigny efa tsy hay. Eh eh, alefaso atao feky 50 mille papany e, pariazintsika. Ya, 50 mille nama dao ameky. Loatra anao nge mandeha fa tsy ray lakona akeo. Ke zy ndraiky moa hitoravana andeha aiza? Za tsy olo malany hanigny be oe. Oa zala baba, ke za tô mo handeha aiza? Za basy andeha amin'ny ry tonton fekehiko magnanjany. Zay, mandeha amin'ny ry valilahy nge anao hagnana hempaka tsara be. Anadany mamanah nge miaraka lafagnanah fa za tsy mahavita. Aa! Ooh, anaza mandehandeha akagny Léopold. Ino ma raha nifosanao izy akagny koa ndraiky Frédéric? Izy magnaraka lafagnanah azy fa za tsy mahavita. Nanapapany fô tsy mahavita azy ke hô tsy azoviny tsy azoviny de vita azy. Ary fa sao mivalilahy agny izy e, any koa za mahita tohiny agny. Sady ry valilany mamboly vary e, hempaka fô zareo kay farany agnanigny anazy io. Na mamboly vary zany nambolian'i Jima hohaniny, ireo tsy araka olo na tsy kare aman-dreny fô tsy maharakasika olo ndeha haraka azy igny. Aza magnano fagnahy matify be magnanjany eto Frederic e. Aa, ary izy koa magnanjany are za mifamaly eky baba ndraiky mama e. Za handoa andremin'olo tiako igny feky e, agny za magnano jaloko. Anah nga tsy mandry akagny, homagna fô raha tanakagny ataona mandry. Tss, tsy azoko anare papa e. Antegna fa roasinare mandeha, agny za mihigna salakady agny koa mandry. Tavandrinare zany andeha agnatry kibo hinanagna fô terigny agny, torimaso atoro agny koa. Afa izy zany ngiah. Ma sady zanako ndraiky rô tsy tiako atà zany e, ambilà fô tsika akato mividy vary isan'andro fa tsy nkeky zanako andeha hagnano jaloko amin'ôlogno zany e, na na mandiniky mô zany ze mety, zanakanahy volao mba hiafa tsy hamelon-tegna. Ambilao agny zare madamo e, agny koa zare mifampiritaritaka agny. Hitanao edy bebe edy e, mila mahalala fomba olo avy amin'ny mamako akao e, mila magname finaritra tsara be. Ah, ya, anah ndraiky amin'igny mahazo matoky tiana fô tegna kô mbola fahalalam-pomba zany misy amintsika, za voavely za magnano mbola tsara de kabaro izy izy, ehe, za tô mbô ndeha mangely anareo mama e, zany ataoko azy, sady zany e tsy hain'ny mamanao e. Ah, sady enah boka tsy heny ary mandroso edy enao edy e. Ah, ya, ya. Anà tô moa zaza tô mandeha aiza? Tsy ary matotra an-tragno mikebagna fô izy, tsy henasy kapila tsy ahandro. Sanà hoe hagnano makorely? Oah, tsy izany mama moa mbô mbô mandeha manimanala azy hely miaraka amin'ny namagna. Salama tompoko ô! Oy! Oy! Oy Jesosy e! Hagnino tô raha magnany? Oa! Ah! Zaho! Zaho! Oa, ziko ny mama vinantonao e! Oa! Moa! Anà hanambady raha magnano zanako? Izy boka mama tiako, nagnino moa zy? Mbô hainà tsara be ndraiky ôlo io, mbô hainà ndraiky zy. Amin'ny alalan'ino zany mama e? Ehe, hainà tsara zy io za. Ia, Léopold agnarana zy mama heky. Ouhouhouhou, tsy Léopold agnalan'i zy heky. Rabotity, tagny tamin'ny fahavoazagna tarô narignesako za. Eh, ino kony Rabotity eh, Rabotity. Ary Rabotity zegny zanako tiako ho hainà. Mahalany hanigny na vary gony araiky loky aminazy matsagna lany io. Zany mamaly fahagnana zegny fahavoazagna fô mama izy magnanjany fa agnatin'ny tragnony rafaozany izy tsy magnano raha magnanjany. Misy fagnahy tsara izy avy amintsika akato. Ary raha mahagaga zaha aminare boka handry famatsiagna jiaby fa lera fihinanan-kanigny hoe de re havevy agny. Oa ohatry ze boka mama fa mbô mikonjikonjy an-tragno amizay hoe ka fa tsy lera firindragna ze de mody. Voafeninà barikan-draha be magnani. Mana zanako miasà mafy e, miasà tanimbary mafy enà mô. Za alôha za fa tsy mahatô hagnio e. Ambelako ake malôha reo e, za handeha moatra hanigny na za tianigna tampoko eky. Ya mama. Handeha moatra hanigny. Ohohohoho. Zegny raha tegna tsy afoizako raha fôzako igny zegny e. Andeha moatra hanigny zany ho anao izy. Ary zany anie magnimagnitry akôho. Mankôry tsara amin'olo ambadika agny moa zany sa akato? Ana Léopold mbô misy hafagna ana amin'ny fantragnony rafozigna ana mbola zany fô raha tana mafimegnitra zaho edy e. Tsy zany anie fagnontaniagna anahy tinao e. Akôho moa rô nare sa hino? Ia, nisy akôho marary zay teo, zagny dôko nivognon'i mama. Esy! Tafiditra amin'ny kibo anahy zany lasa mahivagna. Ambilà hagnanaovako azy, zy dadilovy. Ambilà zany tody tsara be tinao e. Zah rô Léopold mbô zalaina baraka agny lany mamako akeo e, mbô fa hampy eky raha atanao agny am feretantory egny. Tegna mbô miala tsigny aminah fa mbô za tagnatin'ny tragnonay ao eto fihinanan-kanigninahy io e. Ary mbô manaova hotry kibon'ôlogno jiaby mihinan-kanigny anah i. Na zany anie tena hafahafa e. Ino e tena sakafo ambarako tsara be oe. Arakaraka raha mitranga ake fô hinanako. Izy niany hoana kô resaka akôho raha ke. Ha, ialagna tsiny fa tsy de mia hoaniko akeo. Tonga de plat raiky. Efa pare hanigny atinao e, izy nataoko ambony latabatra io agny. Ya mama, misaotra. Wa Léopold, alô tsika andia hihinagna e. Ah ya. Ouii. Ary karaha kapila raiky fô zalah. Eh zalah e. Mbô aiza eky idiran'tony any amin'ny kibonà agny zalah? Anà rô za mihinagna e, tegna marigny. Wa mama, karaha kapila raiky fô, izy tô moa natanao araiky fô kapila tô. Ary na sôtry ndreky ny mama raiky edy e. Ah tsisy kapoakan'i Rabotity. Oa zalah, olo vahiny hely zalah. Oh, mama, ataovy sotro roa. Zaho hihinagna fô namagna encore rô niany. Hey, za tsisy hanigny ndeha hamonoako barika be na io. Ana bognôsy agny lesy tiako miala an-tragno anahy ato. Oa mama mbô zata zany izy koa ny vinantonao e. Hanigny tô niany e tany mahay ampizahay roa fogna tsy tô niany. Ary volagno amin'ny vadinay izy, izy mikapokapoko ake fa tsisy kapoakanazy. Oa zalah. Dikan'izany zany ato tegna tsisy fanaovagna jaloko e. Na ray aman-dreny nay sarotiny koa. Ah, ampodika aminay eo agny. Haiko tsara be eo agny zay tsy maintsy misy hanigny fô irery baba ndraiky mama tsy agnary zaho. Magnano mandadidady amindre zaho. Magnano mihinahinagna hely fô zaho tatatiky podianako koa hanigny. Ya. Arena andraso ake zaha, za ndeha angala rano giahintsika aketo. Na rano koa tsy tany mama ake izy mandroso hanignintsika e. Ah, ya, aza de hela anao agny. Wow, ho! Tonga de fiahiky kapila raiky to igny feny igny ambonimbony igny. Sss, Dinah magnano zah lefaka, hoaniko hanigny jiaby to. Hay moa isemezan'ny mamany hanigny. Mbola misy kapila raiky fô agny moa avonin'ny mamany io. Ary tegna fa malaza fogna Rabodity ty miresaka kaly ty. Hein, hipoka avy am'le koragna, rançon-nakà fôly kapoaka. Hein, ambilà hinanako azy. Ary raha ty ne tsy haindreo e! Izy tô tsy haindreo fa naturel. Hum! Ary izy tô anamboany rafozagna antegna fa mavozo antegna am resaka fihinanan-kanigny. Oa! Karaha fa tsisy hanigny agnaty kapila, raha narianà moa hanigny tagnaty tato te. Ah! Oasia! Avasy tô rano aminah igny, efa tafiditra am kalbanao hilany gôsiko igny e! Alefasy tô malakilaky. Oa zalah! Ke ino fô basy raha hohaniko niany e, za tô tadiavinà ity hinagna aketo. Ino ety na tsy maintsy mbola misy kapila raiky na voan'iny mamanao agny e! Angataho ndraiky aminazy zany mbola ndesinao atô koa fa za tsy de hihinagna maro loatra ndraiky amizany. Mana tô tsy velogno tegna mangaly baraka e! Andraso edy za handeha amy mamako akagny fa za zegny ty hihinagna hanigny jiaby lany, ana i tegna rabotity marigny. Entina entina! Rabotity ty fa anah ndraiky maty aminazy e! Tegna marigny. Oa mama, akamo fa tsisy hanigny an-dakozia ka za zegny kony ty hihinagna e. Hanigny ino? Hatao ino? Hagnino moa hanigny zany e atao ino? Sa na te mbola tsy nameky hanigny? Ziboka mama namezana fa nalaky nanjavogno hanigny igny te loso tsy haiko tany misy azy. Za kony fa mivôlagna aminao e, za tsy mahavelogno barikana io, za ziro aso agny. Za tsy mahavelogno efa herany anazy raiky eto olo voaveloko agnatin'ny tragno ato, za tsy mahatarimy baribarikan-draha be magnani. Ary agnaty sipera ka mbola misy hanigny moa tsy aboakako hanigny koa tsy mandeha barikan-draha be io. Ary ataoko manakôry mama zio, izy olo tiako zira vinantonà. Sagnatrian'ny vava, za tsy managna vinanto raha magnan'io, ary matoa izy tsy homagna aminjare andro mbatsagna jiaby fa indray mandre ny talentanazy malany hanigny. Ke tavandray nandeha megny azy hanigny jiaby eke, ary raha ambarako ana, hanigny super araiky tsy mahavoky azy na de boakiko aminare, mankamôramôra azy trois voagny vadinareo avy eo miboaka hanigny hoaninà. Aô, ary za basy handeha edy e. Aiza hanigny e? Hanigny? Nankôry moa izy tagny? Za rô ialana Léopold e, ake fa tsisy hanigny zegny, lany izy nohanina tena za tsisy sana. Hoa zalah! Zeto niany rô zany niany mandeha karaha fa mila ankilagna fogna e, satria zany tsy velona e agnaty kibo akao, ary ty no tegna mamparary raha magnantô e, homagna raha tsy ampy, lasa mangatangataka kaka jiaby agnaty kibo agny. Ma, amin'ny hery papanao koa naman-kafeno io e, alô tsika handeha hiboaka kay. Oa rapapany, rapapany. Eh, nankory? Tsy ndraiky nidiran'ny lalahy aky amin'ny rozilaka za ndre misy kapan-dalahy amin'ny varavaragna. Ohatry. Zanaka i Kama fa mivadika lefaka moa sa nagnakory tsara be. Tsy mba hainy mi-presenter hoe misy ry ravinatona re kato fa to de mampiditra tsokosoko am kalbanao anazy ka. Mpampamako tefaka zanaka ao katy hoe tegna sérieux zany. Eh, hantania tsara edy malôha edy tsy mekimeke mpampamako tefaka zany. Za tsy tia fomba magnan'io. Izy mameritreritra fa hoe tragno jilamboto aty ke andeha anaovana fiainagna magnan'io. Ndapaka izany ndi zahavagna. Ndaso, azontsika andeha marikidrikitra eo ry tarignesagna koragnan-jare ka. Keo za edy Rosila o. Ke aiza moa ery tonton ndraiky tantine ka raha tsy hita avy? Papa ndraiky mama aloha sy bazary agny. Zare zay ndraiky mety fa tsy ho ela ho avy. Aa ary ho za edy Rosila o. Tsary regniregninà zareo minenanenagna hoe raborabo tity zany akeo. Ehe, regniky lahy zany fa mon tsy haiko ôlogno zany, asa azôvy ôlo zany? Ah, eh, ah, tegna tsy haiko misy le rabotity zany e. Ya, ya, andrasantsika ty faviandre zany e. Ary anà tô moa hipetraka aminay tô, ndraiky saky be nay e. Ya, ranabave atô, satria aho antegna mbô reraka amin'ny ery papa ndraiky mama agny, mbô handeha hagnano vakansy hely amin'ny ery tonton agny aho za. Ma! Feon'olo mikoragna am rô zilahy zany ndreky ah Léopold e, zany rô tsy hafana e. Ah, tegna izy marigny. Ô de ajanoko! Ha! Leton ndraiky tantiny. Ha! Akôry Leton? Are zany tampotampoka fiavianare zany, akôry ery mamanao agny? Oa, ary karaha nitondra sac be raha idoko aminay ô tô. Ya, salama balôha reo tantine ndraiky tonton ô. Eh, salama e. Eh, aminay ao agny ela tsaratsara fô ndraiky ery mama agny tsaratsara ery papa agny. Tiako anao havy Leton o, satria zay akato bôka efa mibary fa hiakatra vary amizao ty, ary Rose-lahy to hitako fa commence magnignigny izy akato amin'ny asa vary, ehe malakilaky efa edy asa amizany. Moi, raha correct zany e, ya ô, ya, tsy magnino zany tonton ndraiky tantine e. Ma, ary enà basy mandroso an-tragno e, ba te akatoko entigna anà fa ato boka tragnon'i anabavinà tsy de tsara ôlo mpianadahy zany fagnosognosy tragno raiky akato. Ya, tegna marigny zany tantine e, mbilaody handroso an-tragno. Ya, asanareo sy Léon Paul manomboka zao rô zilahy o, maraindraigny atsika tonga de mandeha an-tanimbary agny atsika de mandidy vary, mamanareo mandoky hanigny an-tanàgna aketo. Zay, aleo anao Léon Paul ame apetraka amy kalibanao reo malôha anao de. Mangalangala reraka maloha zany satria lavidavitra ihany ambanivohitra aminay eto, ato tsisy tôbily e, tsisy télé zahavagna ato. Jaly, jaly, jaly ndraiky asa no tegna malaza aminay ato amizike satria efa ho avy baka fiakaragna vary vao zay ty de zany ny asa mala- malaza ato amizay. Eh marigny zany tonton ô! Matokisa re fô na tsisy télé tô iaretigna fô, kô fa mihinan-kanigny efa eh efa mandeha ho azy zany e, efa pare. Wa Rozilahy, Aza taraiky de na mahandro e andro hariva. Ao. Eh somary mbola misy zavatra hely tonton eh. Hein, manakôry zany? Henare fô baka ambanivohitra zany. Ndraindray misomasoma rano regny. Ataovy maromaro hely kapoaka fô mampidinina aminare tô eh. Ya. Igny aza atahoranao le tao fa koa hanigny ndraiky amintsika tô tsy mampijaly. Zay regny na zany rô zalahy ataovy maromaro hely kapoaka lokonao avy eo eh. Ho ho ho. Temple zany, zany tegna tiako aminazy le magnano zany, sôma tsara antsika ato ato le ton. Na de zany ndriky Rozy lahy tsy ahitana fôly kapoaka antsika amin'ny hôlo hefitra an-tragno ke ndeha hita fôly kapoaka. Ke tafiry kapoaka fô zany boka le tsy azoko aminare io. Efitra kapoaka sy tapany. Zany tsisy dikany efatra kapoaka sy tapany zany. Ataovy enigny akagny. Matoa izy magnano zany anie mafy asa atao amizany e. Ataovy enigny kapoaka ake de alokiso akeo e. De mahôgo akany alokiso koa Rozy lahy ô. Mba hohanintsika aloaka hihinagna an! Fa hainao ry mandeha miasa tanimbary maraindraigny io tsy maintsy mila hanimborôka antsika mandeha hongotra mandeha tanimbary akagny. Are tokony doko hiasa hihinagna fô ezaka enigny kapoaka zany ho lanintsika efatra. Ehe, matoa le ton mivolagna zegny malany hanigny izy, milaka fô zany. Fa zay mojogno maraindraigny be tsika edy e, ny mandeha mandidy vary zany agny. Aô, ataoko am vilagny be basy mahôgo e! Ah ya! Hayayayayayaya Tonga de misaoty niany ha Tonga de ndadivako haligny mitsy vilagniny mahôgo zany Hoo Ary ze amin'io anao varavaragna lakozindre fômbo Akelako ndraiky fô za afaka agny eh. Oa madame ô, magnino ma tsy trouvant akato vaiavy? Io kone andany hanintsika akato fogna zio e. Anatô rô mahidy hanigny e! Haratsiam-pagnahy fô nataony araiky. Io ko ndrô tsy mahalany hanigny maro e! Na hanigny laniky tsy laniny ke he ino fô raha ndeha noravagna azy. Izy edy mbô zazahely agnatin'ny tragno akato ke mbola ino koa ny raha noravagna azy. Mbô aza magnano toetra magnanidy enao. Zazahely agnatin'ny tragno, io moa zanaka karaha zazahely agnatin'ny tragno a! Raha vinantonà kony izy io e, vadin'ny zanakanà, ke ino ko fô raha ndeha noravagna izy agnatin'ny tragno akato. Ke olo vadiny zany mo aminà ake, ake Léon-Paul igny ake a! Oa tsy efa novolaninà mô Léon-Paul mandre tô. Hein! Na Léon-Paul azany kony tsara hay ake mpitany misy azy e! Hum, sao dia nahay koa ndrô nampiasa lôha za raha tanà io, izy igny ze toetra anagnany izy igny tsy afaka ariantsika fa zanakantsika fogna, tsy tokony raha nitoravana agnatin'ny tragno za rô andeha eh, ale za hiala agnatin'ny tragno tô miaraka amin'ny zanako, zany boka ny tianà. Wa papa sy mama, azafady hely somary mantera hely za misy raha volaniko aminareo roa. Ah ya, misy ino? Ya, alifasy zanako zay mitandregny anà. Za bka agnontany, mbô aiza mô tany misy Léopold amzay maman, izy karaha tsary hitako nielankelagna aty or za mantotry akato fô. Ya, zahay eto baka tokony agnoto agnontany anà, aiza tany fombanareo roa? Satria fa nisy roa andro zay tsy hita. Zany boka fa za tamahagaga eky raha nitoravana akendry le demerde na mindeha mizaha azy. Wesh. Ah vitiko analy anay, tsy enah agnontaniako fa izy. Kara nampimalo anare ndreky izany, ary aleo basy za handeha, kara mampitriky problème be aminare zegny le fisiako agnatin'ny tragno tô ato, aleko za handeha fogna eky e mama ndreky papa. Ehe, tsy magnino zany Ravinanto fa sao de gobaka ray aman-dreninao mandeha mitady ana aminay tô ko manjary problème be ko zany. Humm Frederic tokony e! Mifanohitra am le raha agnaty lohako fô raha agnaty lohany ka! Ny atantsika azy tokony hitagna azy mbô zaza antragno amintsika akato! Andraso malôha fa mbola mi-chant téléphone naka zany tsy haiko hoe aiza misy azy! Andraso hely e! Izy téléphone zany. Ah ya! Allo! Allo maman! Oa zanako aiza fô monà tsy mody Léopold za akato fa hifaty! Oa! Mama, mbô za magnano raha magnano zany zalahy e! Za akato efa voky be mihitsy anie mama e! Oa zanako aza magnano raha magnano zany zay ko no mahavelogno anao e! Alifagna papanao izy vignitry taminah fô zigny fa izy ato efa tsy vignitry enah mody ah zanako fa mijaly zahay ô! Ary ravinato anie miambigny anao ato anah mody ah zanako zany. Hey! Alfa sy mody ihany zany mama fô handany hanigninareo e amy sôsy kapoakanare ka fô anare mazy matoky fa za atoa amy tonton toy kô mbola hanigny akato kibony tratra kibony mba hoe izy jiaby hein zay fô anah ambelako mama e. Oa zanako anah moa tsy hody? Oa Léopold. Efa daboka i madama ô! Oa zala. Zala. Oa Frédéric problème ko ny zaza igny amin'ny herinay anadahy kekagna nde ngala baraka tsika akagny amin'ny finanan-kanigny izy e zany. Any koa moa izy? Oa, taiza moa tany nanorarovanao azy igny? Za fo koa masôfy aminah i Frédéric, avy aminay fagnana fô zeo i. Ambilao agny izy madama ô! Agny izy vao tôgna tsara. Ambilao ko zareo miritarita aminazy egny. Hum, miritarita môramôra aminah boka hanigny hoanigny izy e zay. Tsy barika raiky eky hanigny anazy andrô raiky fôgna. Ia, ravinanto e, mitodiky aminah zaha. Ia, mamaly fahasokoragnana. Satria boka Léopold zany amin'ny ery tonton-ny akagny ke tsy afaka hody eto zanako e! Anah zany kofa hody tsy magnino ndraiky fa omenay lalagna anah fa za ndraiky tsy nanao raha fa anah ko mbola hidoko ndraiky tsy magnino midoko aminay akato fa Léopold tegna tsy ato le holo dianao e izy tegna amin'ny ery tonton-ny akagny izy zany efa tsy hody eto hoe kozy izy ke alefaso mody fa ozy ravinantonare fa lasa mampidriky problème aminareo ozy izy koa baka zany e tsy haiko asa hody anah sa hidoko zay safidinah hajaiky. Ya mama ehe misaotra feky amin'izy igny fa hazonogno izy igny e, aleko mama za handeha agnatiny tany nisy azy agny fogna eky e, ambara zaho adresse-ny agny ambanivolonareo agny za handeha agnatogno azy igny fa zigny boka mama tiako. Ma zanako e antsakabary ekagny e, anah sao dia tsy mahatokagna ary tsy dia tôbily koa fa dia hongotro mandeha amizany ekagny, monjogno maraindraigny quatre heures du matin regny mandeha agny midi et demi voa avy agny zanako e sao dia anah tsy mahatokagna. Ehe, izy tô boka mama amin'ny abolagna zany e, raha tiagna tsy mahalavitany, handeha fogna za na na am lavirabe manakôry tany moa za niany handeha fogna ky mama e. Ary enah malôha ravinatoa mila mandeha bifandriagna malôha e! Avy ake enao mandeha am pont Sofia, eo aminjay le dia hongotro gidragidra zesika antsakabary zany. Mary lavitry zanako eh, lavitry ary zany akagny anie tsy mety izy koa tsy dia araiky amin'olo anao, izy koa anah raiky fô karaha hivonoan'ologno baka hampitriky problème aminay koa de na zany eh. Zah mama handeha fô. Izay tsy maintsy misy hologno fogna mandeha am dia hongotry zany, zah tsy mety manokagna amizany, zah mama handeha eh. Zao izy mame, zay hira sady ao aminao e, handeha za ndizara ravinantonao tsy haiko antsakabary zany le tanagna misy azy. Ke za tsy eky hangataka frais ao aminà mama, le frais mahavy za agny. Zy moa raha vinanto zôvy moa izy akagny. Rabotity mama. Oa zanako rabotity ndeha honoana tegna ndeha andehanana amin'ny tany tsy fomboanao akagny. Ana ze ko very agny moa na hitany edy. Za ndraiky baka mama tsy mety ho very, i tsy maintsy misy ologno fogna andeha mandeha hongotro io, zegny aminjay tsy mahavery za fa misy frais fogna za fa za tsy very mama. Mah za tô tsisy vola maro e, 40 fô tô hagny, ataovy mahavenao agny moa kô tsy mahavenao agny za fa tsisy. Mama tô boka fa isaoragna nagname tô mama fa zava-dehibe, fa fontry boka izy tô mama misaotra e. Ke na andeha agny moa na hipetraka akagny hidoko agny sa raha nakôry e? Ehe fa zay atany fô boka mama raiky. Ary azôvy mô havan'ny nandehanany akagny zôvy ny? Anadahin'ny mamany mama e, za maneka agny pitrahana. Mipetraka amin'ny havam-bady zan zanako e, tsy mila mahôla, magnantambagna tegna avy agny, magnaja ôlo. Tsara hegny magnameme teny mahitsy ôlo tsy manjary atao e, anà andeha an-tanagnan'ôlo. Ya mama, ehe, matokisa feky aminazy agny moa tsy maintsy hatako. Ya, tô vôla zany. Ary anà io moa friagnana mandeha e? Ya mama, misaotra vôla, za io donc mety première ligne mahisikisiky za fa izy edy e. Ah ehe, soa vadia ô! Kôfa misy problème edy avy agny antsôvy edy za moa tsy raha mangigny agny fogna e, nandeha an-tanagnan'ôlo e. Ah ah, ya mama. Avy e rabotitinao igny mbô volombolagno mbô tsy be ry mihinan-kanigny be magnan'igny mbô tsisy ôlo mahatô hagnigny ery vao baraka avy agny koa e. Ya mama, mety fa niôva donc izy amizay izy efa lôsogno amy zamany akagny efa niôva amizay. Ehe za baka raha mivôlagna fogna fa raha mahatsara anah ndraiky mahatonga za mivôlagna zany. Ya mama. Wa mama, lany Léopold ko nitsakotsako vilagny araiky nandrahoako tahigny e. Wala, lany tsy rondriky nihinagna zany ta. Eh lany e, za tô mama tsy nihinagna zany e. Raha kibony iny loatra kibony zaza igny mahalany tsakotsako vilagny araiky. Raha azoko tsara zany mety izy nihinagna anjara hanigny babana tamin'ny moaligny ve babana tsy nihinagny. Eh mety efa izy edy zany e. Ary mahalany hanigny mama e, apango jiaby atsaiky namezako dokotry igny. Nohaniny jiaby na za ko nagnigny igny e. Tsy ndraiky misy kankagna ila tsy fatany kibon'olo mahalany hanigny be magnan'io e. Lany fagnahy eky za zany. Ke zany moa ndraiky efa hain'ny papana. Ehe, mbola tsary nambarako azy. Ma, papana koa ve ke ambarao azy e zipoka havana izy aminjay no mahay raha tokony atany fa tsika tsy afaka manapatapaka zany fa fa za efa commence ho reraka amin'ny fihinanan-kanigny izy io e. Ia mama ambarako azy izy koa avy ake. Ma, ambilao agny koragna zany e. Nankôry moa sa ho aba namboarinaka fa pare? Ia, fa pare ty ndraiky izy ka. Ary voariko baka ave za agnaty ary fa za fa tianagna batata miaro voany. Le problème baka mama, raha hita fa lany Léopold. Za nihinagna hely sadrô raiky igny za fiteny pot de fta igny, afa ritra enazy raha jiaby ta. Be, mbola izaho zegny koa nahefa izany, za tegna tsy nefa fihinanan-kanigny be magnan'igny izy, tegna andrasagna fepetra, tegna volagnin'i papanà. Antsôvy malaky baka izy. Wa papa! Wa papa! Nankôry! Anà antsôvin'i mama e! Aza lahy ino koa moa ra zany aka ino ah! Ndraso mbola fa za mbola miava reto sahogno reto akato. Anà avy atao fô papa e, meko koa ny razana e! Aza lahy mba fangarahara za raha magnanjany ah! Eh! Ino ma izy toa akato alako zalahy raha tanare magnan'io eh! Avy baka anà tsy mbô maharaka vaovaon-draha, mbô fa henady moa vaovao misy. Vaovaon'ino? Eh, antany azanaka izy mahay vaovaon'izany. Vaovaon'ino ma izy volagny eky moa zalahy fa takatr'andro hariva tsy tsy efaka fikapako sahogno akao ô. Rozy lahy zao mifanerasera aminazy matetika an-dakozia io, ka antany ho azy. Ino ma izy eka ino? Ma papa, mahalany hanigny vahininare akao e! Zany baka vatan'ologno, homan-kanigny. Magnino, ino problème? Hitanà raha tanà zany, raha jiaby eka hoaniko hoaniny ke mbola ino problème amizany antsika zay ka tsisy batata. Nefa fanamboariny batata e hoanigny avy ake miaro voany ze hoa tsisy na ventin'ny sotro araiky. Tss! Ana aza mavandy batata maro be vilany araiky igny ke ho lany. Aboaho edy vilany nandokisana azy teo rô zalaho. Ia papa. Ba kibo manakôry enda alan'ny raha maro be igny aminà. Ha! Ho tanapaka zany niany. Zany mety narianare tagny fa malany iny zany aiza. Eh moa zay ndeha hignary zany na zahay mbô tsy hinagnasika ndeha rianay. Izy papa e nadidiko ne. Oy! Ary aiza misy monga ratsy edy e. Koa ny laninare le raha. Za tsy tianareo hihinagna raha io. Tokony tsorinare le resaka. Fa tsy afikonareo am havako akagny le raha. Na za hitanà mbô vingitry tsy nihinagna azy igny ke programa be nah zay hihinagna batata miaro voanio igny. Ary aiza magnano vazaha mody miady aketo? Volagno aminah fogna koa za tsy tianareo homagna raha io. Zay izy tapitra zay. Zay. Nanomboka tafiriagna moa na tsy tianay nihinagna raha tagnatin'ny tragno tato. Ke natanareo aiza batata vilany araiky natanareo aiza? Nohanin'i Léopold zaziko tsy velogno e. Kibo manakôry loatra moa kibonazy alan'ny marobe te geta vilany io mariko areo. Kibo manakôry ha? Ehe mbô tiako ho hitanako mbô midôdôha akeo edy enà mahita raha tanjio akeo. Raha kibon'ny lôlo io papa tsy azonao hono. Mantsintsigny ake nareo oa! Efa adinareo ndraiky mamanay zay nohaninareo raha io. Volagna fô koa tsy tianareo hihinagna raha io zay ndraiky Léopold satria zay havagna havako zay. Aoh mbola ho hitanà fo ny marigny amin'izany zahay koa tanà mahidy am havana zany. Ah lasa igny Léopold avy igny. Antoniako azy raha zany. Ô Léopold e! Avia atoy edy anareo. Malakilaky ianareo. Ah ah, ia za fa avy papa e. Oh, tonton. Ia za saika anontany anah edy rô. Marigny moa ny hohaninao batata vilany raiky tara? Mankôry tonton? Oa zala mora zala fanontoniagna zany. Laninà ma batata vilany raiky ta? Tsy ndraiky zany le valavo hitako nahaly igny tonton. Aminareo tô boka tegna maro valavo. Anazy mavandy Léopold e, hitako kony ana nihinagna azy igny e, fa na fô tsy niteraka. Zao baka izy tonton. Ny raha igny baka tsy nivolagniko taminareo fa nohaniko zany izy igny e. Han? Magnino? Oh, nohaniko izy igny e. Laninà sa narianao sasany? Nohaniko aby jiaby ny fa. Ah, tsy feno moa vilany ity Rosla? Feno kony ste papa e, fa nitireko vatako. Ke amin'ny fomba manakôry ngiahy hinananao batata vilany be raiky magnan'iza la? Miasa le tanimbary baka. Tô mafy be tonton ah. Oa zalah, vilany pointure 60 laninà raha agnatin'ny vilany pointure 60 ha! Maiagna anà ngiahy a! Akôry, mbola hifamatra fôna izy vôkany ny vôlagna azy atanà zay fô boka mahidy amin'ny havanao. Andraso malôha, andraso malôha. Za tsy mino mihitsy koa tsy hitako raha zany. Eh, zao izy tonton e. Anà ndraiky amin'ny raha zany tegna tokony mba mino fô fa Raha zany anie manjary atantsika essai e. Ino, ino azo ataontsika essai? Le, le fihinanan-kanigny zany. Zany? Fa izy magnanjao tonton e. Han. Le ron'akoho regny tegna atamboako aminazy io. Ha. Ah, ke somary vonoina re hely le akoho geda be ke amintsika igny. Sao de laninao zany hanigny nanaka ndraiky nantsagna tam za tsy homagna. Ah, nagnino tsara tonton? Nohany izy igny papa fa nataoko sary very fô. Be! Didika zany anao loha raiky aminazy zany anah razoko tsara. Halako baka papa izy toroavanare manjary tsy afako ve hasa jiaby ake. Ke tianà zany baka papanà tsy homan-kanigna atsika fô vevolombolagny am hanigny nefa havany mandany hanigny ake. Hitanà hitanà fa navakavagnana zany ka ty. Tegna tirena mihitsy havako mandany hanigny ake. Za tsy tiako fomba magnano io. Mbola ake fô izy fa tsapaiko izy amare mantsagna zany. Ma zaho aloha tegna tsy magneky amin'ny akoho gedabenahy ndeha vonoigny avy aminazy fô ndeha vonoigny akoho boenahy hilagna ny tariny miako zy i raha mandeha mikarenjy agny izy agnaty ala agny mandeha mizaha pitiraoka madiniky an-drano akagny. Tss, dikan'izany zany havan'ny vadinao zany tegna tsy tianao ka ty. Zah tsy hoe tsy tia havam-badiko fa izy homagna loatra. Ke avy aminazy fa ndeha vonoigny akoho mbô mieritsereta de enao hilagna ny antsika ny tarimy zy akoho tsy marary tsy magnino ndeha vonoigny be ke. Ya ampy zay e. Zao anaovantsika anazy Léopold Marais. Tsy mandoko vary ianareo ka tia marais hein. Disano tsakotsako Rose o, mandisa tsakotsako valo kapoaka anao. Vao disa tsakotsako alokiso amin'ny vilany ngeda be 60 rô. Zahavako izy homagna azy asa na laninao hoe tsakotsako agnaty vilany iny ihany. Hoo! Maventy tena Léopold e! Taboribory marigny ko za ato ato e! Tsakotsako 60 cocotte ha! Eh! Ya! Mifa ma mifafa zany tonton maraigny e! Mahazo matoky ianareo. De asio vanio hely miaraka aminazy amizay mba misimisy tsirony. Oh! He! Ya misaotra tonton e! Ary zipoka anà Léopold mbô namandrozy la mandisa io tsy ray hinagna fogna. Oa zalah, hela jiaby igny za mitazagna farianahy tô ivelany igny mahita izy tsara, ka lefa raha agnivogna ato malalaka be magnantô, azovy olo mangalatra raha magnantô io. Tô zalah tsara nisy taminay tantsakabary tô halatra fara e, amilay koa nogno tsara be fô. Raha tsy tegna sambasambany nisy tato tantanagna to halatra fary. Ary reto agny mbola voalaigny tsy ela hely reto. Za aloha ampary reto mbola mahitso tsara raviny. Ha! To dia sabotsy be to nangalatra raha e. Araky dia to. Tegna mbola votsela. Araky tegna tsisy hevitra e. Toko mitôtô fogna na faritany agnanaovagna toaka tsisy. Ary to tsy ambelako. Koa tratrako dia sabotsy be to nangalatra fary anah to. Koa tsy arivo tsorany araiky tsy ambelako to. Miaro aminah ingahy to. Mamy zala raha to e! Ohohoho! Ary tsy ndraiky efa gony araiky eky fekany vary toy. Tokony nao solagna milôlo manjary e. Milôlôlôlo aketo antegna. Tegna vantagna e. Tiako ana ambanivolonay ry pa tonton fa tô mahatamagna e. Za ze tsy hôty eky môtô feky. Ataoko latasy koa izy jiaby magnanigny agny fary igny. Ah zalah. Ah zalah. Raha fiakan'ny fary natao siramamy gasy moa rô milongolongo boe rô. Ary izy misy ologno. Ary dia ny sabotsy be toy tegna magnany agny. Sao de efa renah e. Ah raky fô dia ny sabotsy be teo fô tsy hay zay fiafaran'izy to. Pa! Ah! Natsatso koa le lôlôhan to e, am lariako agny to e. Hum! Ha! Oay! Ha! Oh, olo zavazimba e! Karaha natompona aminah loha-parinah rô. Ke! Natsatso anie le lôhany igny e. Fagnontaniagna apetrako aminah. Ary Franco moa namboly fary sa fary nahazoanà e? Vary no navolindreo ramose e. Zay fahitako ary Franco boka fary fa volonjare fa tsy fary. Ka, ka raha lehilahy anie ramose efa hifoatiny ty hinagna e. Mba sendra tojo hely hanigny nohaniko e. Ke za edy hagnontanianao ramose azafady. Ke halampary jiaby regny moa tsy halamparim-pokonologno sa navolon'afo izy re? Oa zalahy! Oui, oui! Eritreretinà fa fokonolo tompony halampary io? Ke le raha anie marobe ramose e! Ke regny tsisy tapaka afa misy anany lôlô, ah nohaniko feky e! Ary regny le presque lôlô fô le nohaniko regny. Mazava ho azy fa haiky anà nangalatra fary io. Ary diako avy teo nagnaraka dian'i Sabotsy be nà io jusque zeky aminà io. Tsy maintsy ifeno olo mitarimy anà io fary anà io. Ke zaho anie ramose zanakanabavina e. Ay, mazava zany. Vahiny anà zany. Tsy maintsy ifeno franco fary anà jiaby voatapoka akao. Oh! Mba, mba za tazany ma ramose fa maty zala zaho ô. Ah, tsisy zany. Ana nanapatapaka raha nahy tao tsy nahay naty na zay zany ke mahay maty. Ko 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 magnanjany basy tsy magnino fa le tapatapaka sanany regny avoliky ndraiky ekeo amin'ny tany le nangalako regny. Za tsy mahay zany le kely. Tsy maintsy feno franco jiaby. Tokony firy vola nahy miditra amin'io? Toaka gasy, fary siramamy gasy tokony ataoko amin'io? Oh oui. Maty zalah zaho e. Laiza ndray Franco ao. Za izy koa tsy roasina akato alefa na mody amin'ny tany misy azy akagny hein! Mbola hahita raharaha amin'io atsika tao fô fihinanan-kanigny be io. Ary sakavy embargo-na kô misy problème mikasiky Léopold. Za manasa tagna fa za tsy hiditry amizany. Mba mafy tsy fitiavanao zanaka anabavy koa ka ty. Dia tsisy roasina anao zany. Impiry anadahinao mipetraka aketo, rahavavinao mipetraka ato, mandany hanigny akato, boka Befandriagna avy agny. Tsara ndraiky nataoko nagnani. Ninakà mba hoe raiky hely mandeha akeo anao fa manity magnani zala. Eh tsisy zany. Eh eh, ho hitanà keboka zany asa tsy fitiavako anao ady volagnako zany aminà. Ody ato! Ody! Ya, mandroso! Aha, ry fivadiany moa ato. Ya, mandroso, mipetrapetraha, mipetrapetraha amin'ny seza igny. Eia, saotra. Salama tompoko. Ya, salama e. Mbola tsara. Eh, tsara fogna. Kabary avy agny e! Ehe, avy agny foko mamangy e, sosoko famangiagna tsy mahatôkagna misy anton-dia. Ma, zah kondrolan'ny fagnahy dia amin'ny anah Vero e, karaha fa elaela na zay tsy nandeha taminay tato, karaha fa mahamboromboro ahy ino ma vaovao ahitagny. Kay zahia agnontany are, asa hainareo ty fisian'ny tanetin'ny fiakampary ao ambadiky tragnonareo aka? Tanety nino tsara Monsieur Etienne? Fiakampary avy nohanigny ao. Ohatry tanety ambadiky tragnonare, asa ndraiky hitanare izy io? Ah zay tsary nina fary ramose a. Tegna tsary nina fary koa za zay tsisy raha ilako iny. Ehe. Za iny andeha tambiabonah tagny. Aha. Ke tazanigny moa tegna tsara mahita azy. Mba nitsofatsofoka tagnatiny tao, tsy zany fa madio agnivon'ny farianahy akao, voatapatapaka. Aiza! Nisy olona nikapa zany tao de tsy isaoranao za ary mba voava farinah tao zany. Hein! Tsy voakapako ny mampadio azy fô voatapatapaka fary jiaby loso, laom-pary sisa tavela, nangalarin'ologno. Ha! Io olo tsy manjary mangalatra fary amintsika eto amin'ny tanàgnantsika ty. Tegna misy olo tsy manjary ke magnano kiraro sabotsy be izy narahika avy tagny tambiabota agny nagnara-dalagna nizeky aty ambadiky tragnonao akao ah misy sisy akaparobe zay o nda hazavantsika akao nda. Tsy hangala baraka za amin'ny fiarahamonigny antsika ka tsy haka baraka eto zany Monsieur Etienne? Hehe, izy koa ny raha ta koa ny anah vao tomotomogno aminazy e. Ah tsary nihinana fary za Monsieur Etienne a! Alou itsio tsara le fomba fiteny. Marigny, tegna akehiky Franco anah tsary nihinagna fary fa kanefa vahininao. Ndaho za refa vadiany hizaha fiakampary zany otry tanety akao mbola ao le zalah zany aminjeo i alou refa vadiany. Ma mbô tiako e. Alô edy antsika andeha hizaha zany eka. Mba zovy kôlô zany eka zala. Zany ny an'i zala maty niboboka anah fô zany e. Haha! Hery Leton ndraiky tantine. Ato tegna mbola misy tsôrana e, koa anare hamango. Mamimamy izy rendreo. Zay hitanareo izy Franco nareo fivadianina farika io. Izy io e! Are lah te voalohany hainy sy te moa le temps mety tonton na marigny izy ke izy mpangalatra farinahy dongogno boera fa nohaniny mahagaga zah raha ambadiky tragnonareo tsy ary hitanareo izy io e! Ary fahitako an'io ka tio tsy mbola vao niany izy nihinagna fary fa efa ela izy nihinam-pary nanjary dongogno nagnania fiakan'ny parinazy. Anah moa mbola vahiny amin'ny fihinanan-kanigny havanao i. Ô Léopold e! Avy ato Denaro. He zala he! Andraso hely le ton fa mbola ho any kely vodin'ny fary tô fô namako nisy tondreo eh! Za rô zay kilifanao e! Oa! Azonao ono zay? An? Za zay kilifanao za fa tegna tsy tiako raha tanà io. Ya! Avy za le ton, avy. Anà tokony mivôlagna anà hoe anamparin-jôvy rô ihany mba vidi hividy antsika za hite hinampary. Za zay zao azon'ny azon'ny lamandy amy raha tanà io. Ke ke le raha anie le ton tsy haiko zy fary farin'olo e! Ambarako raha faritsika. Ke lava be koragna Franco fa ke tsoriko marigny aminareo zah tsy mahalefitra e! Tegna tsy voalefitro satria maro loatra. Ko mba nivôlagna taminah ze ah mangala hely akao eh! Tsy magnino igny fa tsy zany fa madio fary jiaby voatapatapaka, nangalatra. Ke arivo tsôrany araiky. Ke atsika andeha amy bebonah isahigny. Ta fary jiaby voatapaka akao. Ole opole, vao isaka nama tsoran'ny fariny hohaninao hatrizay hatrizay na tonga dongony be io a. I 122 zigny zay le ton e, zany fary jiaby le laniky ary aiza mikaonty eky. Wa zala, magnino ma na magnano fomba magnano irô? Moi. Za tegna tsy tiako fombanà io, dia nao andeha tô andeha hiasa avy eo magnaraka raha koragninay. Aiza efako vola io tsoran'ny fary 122 zany aminao? Takatriko bako volako tsy miboaka franco fa mbola ho agny havana migadra. Ah Miss Etienne, ah, zao anaovantsika anazy eh, mandehana malôha anao mody fa efa hitako le problème. Fa tsy maintsy mandalo aminao agny foagna za ndray andro andeha hanonitra le raha maratra zay fa tegna miala tsiny rangaha. Ah. Satria tsary nisy tamin'ny tsika tsakabary teto raha magnan'io. Ia ia eh, io moa tsisy tsigny fa zah tegna nalahelo loatra amin'ny raha nahasimba ary tegna tsary misy marigny ary atsika tsisy raha tsy nifanaovagna. Heky enao ry mandreny azo antoka an-tanàgna aketo fa noho ny raha naratra tegna ankôhogny hely eh hampodipody izany antony nangalako vôla amin'ny fary jiaby naratra io. Ke ok, mandalo zah eh. Ya, misaotra anao Etienne a. Ia ia. Zao sy Franco izay tonga dia falifaso mody amin'ny tany misy azy egny. Nina boka lefa mody alefa mody foana Nina ko. Tsy mba misy solution hafa ankoatran'izay moa. Anà mahavita mandidy vary io. Tsy hitanà zay fa nidirany problème be magnan'igny mbola bidoko ke avy aminjay nidirany problème fagnindroa koa. Efa ambara izy hoe reto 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 raha manjary tanà. Ata manao akory moa zay zany raha fa vita i. Ao ataovy falegnako havanà fô baka raha volagniko zany. Ary zah matoky fa zy mety misy raha mipetraka. Aiza moa vatagn' olombelogno be magnani mahalany fary be maro be magnani um. Raha mipetraka magnankory? He mahezako zany io ay tsy vatagna anazy fa homagna io fa misy raha hafa mikiky zegny agnatiny ay. Azafady ramose e, zahy magnontany olo moa zahy mbola vahiny. Ah, za moa izy volagninay? Ia ana. Ah, ia, ah, antony aby sa haiko fô. Ia, tsy alôlôhan-draha, mbola tsara malôha. Ya, mbola tsara. De tonga soa koa anao aminay Antsakabary ety. Hitako anao ndraiky raha olo vavy vahiny. Tsy zegny? Ya, tratra soa. Za hiboka deha olo avy Antsohihy mbola tsisy raha haiko eto aminareo Antsakabary eto de za mba magnontany asa mba hainao edy Rabotity zany. Rabotity? Azo! Raha mbo agnaran'olombelogno moa zegny madama? Ia! Za kony madame teraka teto e, ary tô mitety koa. Ary tsary ela teto, Rabotity. Ah! Zegny tsy olo aketo zegny e. Amy tanagna hafa misy zegny madame, tegna marigny. Sa tegna lehilahy moa raha zegny sa vaiavy malôha? Tiako ho ebaka izy zegny. Wala, tsary hainà agnaran'olo Rabotity zany? I azafady basy madame, sa misy agnaragna hafa tokony ahaizako azy ambara fa zegny tsy haiky e satria agnaran'olo jiaby aketo presque haiky aby. Arô misy ry Leboenjy, ry Falita farifary agny, eh presque haiky aby. I raha zany lehilahy ologno zany, agnarany Léopold. Bah! Zy moa Léopold he! Ka ambarako olon-kafa, inga malany hanigny be igny! Magnano ba. Raharaha agnaragna izegny, zay moa agnaragna zy madama. Ia zany. Ia, izy izy tsy lavitra aketo. Hitanà lakoro hagny, am vodimanga aroa arô. Ary enà moa tsy mbô afaka andeha agnatriky zaha arô azafady? Ah, azafady aloha mademoiselle e, misy gidragidra resaka halatra fary zay baka arô, de tsy antegna tongotongoiny zareo arô, za tsy avy arô malôha e, mety am magnaraka fôky. Ary olo volagninà zegny. Nandrava ny halam-parin'olo be bô raiky ambadika arô hagny nohaniny ingahy zegny jiaby izy takatra amin'ny raha zegny ka. Aniako avy ka direkta karaha tôzy malo e. Manjary mandeha akany ke na koa mandeha fa kô za ndeha akagny asa sagnatria ny vava aloha e amin'ny magnaraka. Ya ok misaotra basy aiza hi ndeha ro aiza zy fa nanjoko vodimanga roa e. Mitsangana marindriny za aketo baka na. Ya aiza aiza. Magnamatoana zegny hitanao izy rô azonao honogno izy rô zay hitanao misy vahivy mandisindiso tsakotsako rô direct magnatao kava agnaty lakoro ka. Ya ehe misaotra ramose ô e. Vahivy mandiso tsakotsako i anabavy. Aa ya ehe misaotra andeha roa zahy. Teo tsaratsara zegny ay tsy maintsy nafony tsy maintsy amboariko igny fa satria zegny mety anabavin'ingahy igny zegny anabavin'i Léopold oh ma vao baraka ndraiky izy niany mialatra fara e eky tongotro be igny raha tegna mangalatra marina. Ah, mbola tsara mademoiselle. Mbola tsara. Azafady aiza hi magnontany? Ah. Tsy haiko hanontany aiza mô Léopold? Mô izay mandrimandry an-tragno akao e. Nankôry na i mô zôvy azafady? Zahi boka vady nipetraka agny Antsohihy agny de mbola vo tonga zahi fa mbola tsisy raha haiky aketo amy tanàgna tô. Mô izay ndraiky mandry akamo, andraso mbôlô he! Oa mama! Oa mama! Nagnankôry? Indre misy ôlo mitady Léopold e! Mô zôvy eky! Ah, ia, ampandrosoa atao edy izy. Mandroso zany anao e. Ya, misaotra. Izy mama e. Ah, ia, mantanteraka amy seza io agny. Ya, salama tompoko. Salama e. Ehe, zahi boka voavy e. Zahi tsy eky hitady Léopold, zahi ôlo avy Antsohihy agny mbola voavy. Moa! Ela e, nanambato aloha tendan-kanigny be. Hum, izy zay endriky mbola tsy akeo, mbola loso an-tanimbary agny zare sy ramose zay ke. Ya, mantanteraka e fogna. Ya, eh, misaotra feky. Ary tsisy tambagna tokony hatà zegny mandra-paharivorivany andro? Mhm, ana hiboka mbola vahiny oa, na zahay mbola tsy ary nikorakoragna be firy manankôry ke na fa amenay hasake eh, mipitrapitrafo fa rô zolahy fô magnano hasake. Eh, i tsy magnino, za tô olo mbô. Za tô olo mbô zatra miasa kô za amy tany misy zaho agny. Ehe mantera fogna na fa hita nandreko tegna reraka e, mantera fogna. Oa madame tô ihany. Oh! Ha! Zahia tegna lany fagnahy za aminareo io. Ah, Amin'ino zany ramose e? Afa firy herignandro vao lany fary anahy tsy eto ny fen'ny vadinah e. Zipky edy e, tsy de haiko loatra mikasiky fary zany fa are roa fô koragna araiky amizany e ramose. Zahay roa boka koragna araiky fa anah mbô niatriky ta. Ary tana ary roa nantsôvy tagny, nilazagnay fa izy hikarakara re, narahaky zegny noho ny mahatsika mpiara-monigny an-tanàgna. Za ndraiky avandivandiagna karaha izy aby raha ninahy za raha tegna tsy tiako. Izy boka ramose izy tegna tompon-kavagny fa zah tô raha olo vadiny magnaraka azy tô fa tsy tegna tsy de haiko loatra raha mikasika izy io e. Za tsy mahay zany madama. Izy tompon-kavagny izy anah vadiny nalainy tato matoa na nagneky koragnanazy nagneky nampakariny vady anah voanko hifagnaraka aminazy akato. Loha raiky ry roa. Oa ramose tsy voatery loha raiky n'olo fivadiana e. Hum fa heky antsika tô fankahay an-tanagna e. Zovy koa o olo raha nateny tsotry franco igny. Za madamo tegna tsy lava koragna e, hela nandignesako zay. Kolokolokonare dimy regny ahoroko zire ndesiky. Voahefa ny farianaha zay vao re malaka kolokolokonareo. Ambarà vadinà. Ehe azafady aminà ramose hoe zah tsy miditra zany kolokolokonah tsy mihetsiky agnaty rôva akao. Ke farianaha lany zany ke za malemilemy aminare minjany? Tsy hoe na malemilemy amizany fa ndraso ramose kavy akeo anare mikoragna fa tsisy idirany kolokolokonah zany koragnany affaire ny farinare. Kay izy moa lo Suez ziska harivariva jiaby tsy ety havy. Sa misy vadiny hafa koa agny velany akagny? Mazan ramose fa tsy haiko e aza andry karaha fa nahay nagniditra karaha fa nahay nitarina nafy koragna zany. Ha! Za aby koa fa magnengnegny am raha tanare fivadiany. Tokony tsorinare marigny aminaha na agnefa na tsy agnefa. Ko magnania raha tanareo i ko tsy amena kolokolokonay i firaiky ingahy igny. Igny tsisy dikany aminahy igny. Diany vahinareo avy tô ka ndeha hangalatra fa tsisy raha hafa. Firaiky igny. Ia ramose hoe zao basy izy. Izy koa fa avy akeo tsy maintsy volagniko aminazy fô andro boky fa haligny ke marandraigny be izy afa mandeha antragnonao akagny. Ehe, regniko bôka koragnanahy zany. Marandraigny be araka voalazanah, desako adigny. Ke tsy avy izy, avy mihinagna ampango, magnomoana re. Za ady mahay raha atako za avy aminareo akato. Ary ambarao azy koa, i tsy mila tagnam-pôly mandeha aminahy agny. Raha vao tsy mindeha efa ny farenahy minday vôla izy, tsy maintsy kolokolokonareo indesiny aminahy agny. Oa zalah mafy kisasinandry kolokoloko anahy io e! Fa izy zay e, na tianà na tsy tianà fa tsy maintsy zay izy ambaravadinao agny. Za ndeha. Ya. Maman, mafy eky titihin'olo zany ndraiky farenazy zany e. Raha tihitihina ankôry mô izy io e? Raha fary nagnino mô zany ragnao e? Fary baibo raiky lany ramosenao aby igny. Moi, kay talenta tany rango amy tanagna akagny tany jusque eto. Mandravogna be bôkon'izy eto e. Asa ah ah. Reradreraka e. Ma, tiako nenay havy e. Nankôry tsy efa nasianareo rano agnaty ladosy io ao? Ehe, mipitrake malôha hikoragna avy eo kô mahay rano zany. Ndraso malôha za legny tô ataovy marigidrigitra aketo fa sady davôlagna ndre nazava. Ehe, mafy tsaratsara ho anao e. Matotry an-tany aketo. Ao, hitanao e, nafite i ologno tompony fary igny ndeha hingala vôlanazy. Na te kolokolokoa anahy dimy ra tsy kihindesiny nagnaraka azy tagny fa tsy nikehiky. Nagnino tsara ka ty io? Zany e, kolokolokoa anahy tsika tany solon'ny fary nalain'i Havana. Koa tsy ampodina aminazy zany, vôla zany kolokolokoa anahy zany tsy ampodiny amintsika. Keny ki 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 keny alefa raha hoany kolokoloky dimy zay. Kolokoloky mbola ka fa maregny zany de le farany namany atsika koa mbola tsy aterinao akagny zany vôla. Vongosiny agny zany kolokoloky antsika jiaby. Nga ataon'i lery fa vita mort donc zany kolokoloka dimy zany. Tsy mba azo inoana moa zany fa efatra aligny anie raiky am kolokoloky io e. Ke farinazy 122 zany ke magnakôry zany. Tsisy dikany hely aby zany. Eh tsy haiko fa koragnanay ty ana amaregny marandraigny zany fa mandeha antragno anazy fa magnatitry vôla. Ana zany koa tsy avy zany fixe ohatry zany izy mandeha antragnontsika tô zany mandeha mibata ikolokoloko re. Ha! Mibata kolokoloky? Môramôra amingiahigny dôko raha zany. Mety magnonofy kolokoloky ingiahigny. Fa iza tako mahita zaza? Maraindraigny za avy aminazy akagny, ateriky aminazy akagny, fôtotry mahôgo reo ateriky akagny. Zah kony nandiniky raha natany tezy i mety misy kisasy hafahafa mikolokoloko atsika i moa nohony le fihinanany havana fary tô hono nagnararaotany izy. Ha! I tsy anaovanaovan'ny somongana azy kolokoloky io. Raha ela mitombo boeky izy hibatabata foana amin'io ma. Ha! Aiza i maregny avy akeo e, ary andraso ake. Izay za bôka tsy andigny azy. Anongotako mahôgo ambaibo akagny izy ateriky aminazy agny. Zay. Voilà. Mahôgo. Ateriky aminazy akagny mahôgo fotoarany 122. Ana mo raha nagnankôry. Mahôgo zany solon'ny fary. Eh, tsy haiko e, fa izy zany. Eh, crème fagnaragnareo e. Tegna tsy haiko ny tiana tegna natiavana i azovy rabotity tsy haiko natiavana azy igny satria za le konongiahy tsy ologno bôkôbôkô sela tongotro geda. Sofigny rangana, tsy vitan'izay kibo mbola geda maso, oaa! Tsy hoe mbola mangala baraka tegna koa fa lany ankanigny. Tonton-nazy fa mitseky fô, fary tegny moa zazan'olo koa fary narobeta anabaka namafa zegny zegny regny kilazany, anah namafa tsaitsaika par de tambadiky tragnonjare tagny. Iaby ry a! Ino moa ferana ndraiky zany, zigny tiako, ary nialako taminay tany Tsohihy tagny fa fitiavako zigny edy, izy tiako de tiako zay. Kay zay bka izy mahagaga zah aketo i, ana ana kony mbô tiako e! Tsy haiko mbola maserigna ana aminazy sa izy io tsy haiko nanenagna aminazy fa na tsy tiako Léopold e! Vita rabotity, masonako tsy zegny, anao jobako masony zegny de tsy mety alalagna magnatô eky. Ary ataovy agnatin'ny menimenina aty na anah ndeha hitriatra hanambady raha magnan'igny, hitragno araiky aminazy? Ino tsy ho velominao e! Olo magnandregny ka mitady vôla. Ivotraka aky, anah tsy feno barika be magnan'igny isan'andro vaky e! Ya! Inah taty trano barika karaha tsy ho efa na, ary barika magnandregny mahalany, tsentsina lasy ty. Maza atao raha tsy masaky hivolagna zegny aminazy e! Izy nidiako tatô ke! Ave koa havany nipitrahako atô, zah tegna tsy masaiky e! Zegny zay tsy saiky na zah misy tragno, amin'ny havako mbo misy tragno karaha zareo i, izy niany koa aveke volagniko aminazy, fa izy ndraiky mbola ho avy. Izy ave avy volagny fandraso zah ndeha hignantso azy. Ah! Mbola hagnantso raha magnano zegny koa. Sokafy, sokafy ataovy agnaty menimenina tsara be fa tiako ana io. Ya, antsovo izy, ataovy hita masoko akeo izy. Oa Rabotita e! Zalahy. Oay! Nanakory ma zo agny? Anao edy miboaha atao misy olo mitady ena ndre. Ah! Ia, volagno aminazy fa efa avy izy oa. Ahoana ena ady malakilaky e? Mbô regninà feonazy tegny karaha feo midagno zagnako ny Fiaky aminazy kaka azo mitaniko tegna azy koa avy ake. Tegna raharaha be kony ngiahy magnano igny e, rabotity. Tsy vitan'izegny tongotronazy homa. Boky mba misy azy mbola mitsintsiny fogna. Firy kalibanao loatra zegny, vongamaso, sogny. Igny kony mihinagna aby jiaby ambony volonazy e. I raha tsy jiaby feno bantagnana. Azonao ny lohanazy geda be igny? Ah! Io mbô ny betronazy mbola io atsy tsy betro, mbola vary masaka fô agnatin'izy io aka. Ah! Nanangôry moa izy tao ihagny e! Fa vôrivôry élément jiaby e, tsôfotro andrô mariry amin'ny môrom-patagna. Efa misy plan-kanigny moa izy tao ihagny bi akôry le pire? Vao baraka antsika tô. Hanigny! Aleo volagno aminazy amizay izy io e! Malakilaky. Ôhô! Hitanà Rabotita e! Tapitry lagniny eketo rô fiarahagnantsika e! Tegna fa ela eky niarahantsika zay mô raha tanà tegna tsy zakako e! Mafimegnitra zaha, mafimegnitra zaha amy ray aman-drenika, feno kaviagnanahy jiaby zaha megnitra ambony ray aman-dreninah fa mafimegnitra zaha. Fa izy rô zany e, fa la tapitry lagniny eto. Hein! Maty fagnahy ho anà. Ana amin'io amy ta amy tanagnanay tô tetetiky sarikazatina, nahita hely le biry magnan'igny mankalefa akôlo, nivokivokisin'ny le biry koragna teboka anà ho tonga de efa nagnaraka teninazy. Sady anà le biry mibogna sagny anà je biry e! Sombotro ngiahy tô fa karaha sombotro olo lefaka regny. Sombotro olo lefaka, sombotro kalalà ngiahy izy tô, samy eritreritry ninazy. Zao izy rô hoe tambotry ngiahy, fa zah koa zegny, tsy eo anao mbola nenenagna tsy haiko gnakô karaha ty, k'zao izy. Anà zela kely tsisy raha ilagna anao eky, lasa anà mandeha agny. Tambotry, tsy vitan'ny lohanà geda, maso mbola mibolala magnakô sofigny rangagna, tongotro jiaby geda, fa ny ankanigny anà kely mangala baraka, tsy olo karaha anà eky ngiahy raka aminao aza. Ah! Tegna rabotity marigny, homagna aby jiaby regny mboa ny tongotro ngiahy. He! Ndao ary tinà. Hitako eo anà tsy hody aminay eo rô. Ndao ary. Ndao anà voafitika le biry tsy hainà moa le zalahy farany ôlo tsy nanjary am tanàgna tô eto. Oh! Loso anà mandeha agny rô. Ataovitovy aminakahy rabirabotity zegny. Fioky aminah kakazo toy. Aa! Tsy lesona am tanàna io hitako mbola vavahiny hely aketo galefaka za io. Fary jiaby ngalaringa ritsy be bolo jiaby am tanàgnanay eto. He! Aza misy mifagnady antsika le biry. Ambarina tsy tsaroako moa anao nanetitetiky varin'olo tarô mbola tsy natoy igny. Ambarina raha fa natoboka izy tamizigny. Anao aza manity za keo. Minaka lalagna anakahy ke. Ary manakôry moa za tô? Mbola hody amin'ery amin'ery Léopold igny za sa fa magnaraka anao e? Izy moa zegny, anah malôha niany tegna mbola mody aminjareo akagny e, satria agny an-tragnonay tegna mbola misy ologno grgrave zay aka, ama commence maraina be mandry aminay eo e. Ary mankôry za amin'ny efa nivôlagna hisarika azy te. Rabotity zegny tambitambesina hely f'izy niany, anah tsy azo mifandray ndraiky aminazy fô. Anah io rô mbô matify saigny e! Za amin'io amy havana eto. Mbola nagnarakaraka za antsoy eto foana igny. Mibodoha amle biry tianao agny foana. Lefaka man. Wa ehe, izy igny raha juste hoe koragna fô ko ninahy tagny igny e. Anaty na izy koa tsy. Olo niaraka taminakahy fa ela ko, niara-niaraka taminakahy mbola fitselatsela hely fô. Anah nabidoko tagny anao e, tegna marigny. Ary na io moa andinihanay aiza koa. Oa za tô hagnaraka anao ô. Hey! Ndana moa de miray aman-dreninao agny. Za tô tsy andeha agny fa zay tany misy anah ny any misy za fogna mihira ny Big MJ igny. Ary mamanah ndraiky papanah kony Léopold tsara ho hainah fa tia za he. Hein! Tsy ambodin'ny loha helinao io vao siaka hazo za tô niany. Salaka defa départ Johnny moa nialako tamindre teo zeo antegna rabotitiky avy ko anao tegna ny rabotitiky deo akeo hein! Mipidraha tsara agny. Kay jalinah nandeha nagnaraka anah tambanivolo tagny tsy eritreretinah Léopold. Hein! Jalinah avy tagny nagnano alifagna niaraka tam le biry ndraiky anah. Zahay tô mbola tsy ary niaraka moa zany tany misy anah ny misy zah fô tô handeha. Hein! Ya! Mahazo mandeha ndraiky anah fô anah niany zalah raha ôhatra voasiaka miaraka aminah akagny. Aza fagname tsiny edy e! Tsy haiko fa na tiako. Azao moa igny e! Ah! Zay fô izy tô ndreo maman. Oa! Léopold e! Mankany! Mbola malala hanigny fô rô. Oa! Tonga de fa zany boka raha koragnina na finaritra tsy ata zaza efa tonga de fa hanigny zany edy igny. Aa! Efa nihenkegny hely baba e! Tegna marigny. Nihenkegny sa tegna nihegny? Aa! Tegna nihegny be mitsy papa e! Lavitry décalage e! Izy teo valo kapila izy efa kapila raiky tegna pare oe. Aa! Ary nanjary hôlogno ana zany niôva. Eh tsara zany zanako e izy koa misy fivoahagna fa satria anategny fa tegna karaha biby kony e fa tsisy raha tsy hohanina izy koa fa raha masaka fa tegna lanina aminy ankity. Ary zao izy nino ndraiky baba, tsy hoe za mamao fôtamandry fô zahay tambanivolon'i ry tonton tagny efa nandravagna be bonolo raiky mitsy am fary nahafafako jiaby tagny, maro fary zany tao baba, tonga de efa nalako lalagna jiaby. Oa zanako na mora olo nananko ana tô ndraiky misy andro ratsy na resaka fihinanagna tô o. Ke zany nge mbola saiky nandesigny tany fô farany agnanagna navy teto igny, mbola nandesina tamin'ny tonton tany koa. He ya baba, de raha diako atô io zany tegna hanambady zaho i, ary za ze tegna efa niôva mitsy resaka finanan-kanigny efa namelako agny zany. Hanambady eky? Ya, hanambady zany ka nare mama e. Oa rô, na tsy ampategna eky zanako hagnano fomban-dalahy, tegna hagnano fomban-dalahy e. Satria baka natako ny fandinihagna mitohitoko finanako tô. Ah! Tsy hivelogno zahay oe, tegna tsy hivelon-tegna mitsy ary tsy maintsy hisaraka koa amin'ny farany. De leleko aminazy namehy tegna feky e, mba tsy hagnano finanan-kanigny eky. Ehe, aminay aby zany maman. Izy efa vognogno hiôva zany. Tegna farosoa feky resaka vadiagnanay zany maman. Izy koa zany tianare zanako tsy magnino fa ho tanterahinay zany antsakany sy andavany ary isaorako Zagnahary koa zanako mbô nahatsapa tegna mbô niala am toetra ratsy beo igny igny koa ndrô tsy tsara torogny toetry magnanigny e lalahy be hotry tanay managna toetsaigny hotrigny mampitia hanigny be izy ze raha lôkana ka tsy fidianana tegna isaoragna Zagnahary anah zanako tontotra e. Tsy haiko balôha papanah fa izy koa zah tegna faly. Na zany na tsy zany ndraiky lô Léon Paul a, tsy maintsy mbola tsapaiko na resaka hanigny zany malôha fa za mbola tsy de matoky zany loatra ngiaha. Tsapaigny mankôry moa le raha tianà haviagna baba? Hitanà le tsapaiko anà zany e, andraoko vary telo kapoaka anao avy eo tsaramaso kapoaka raiky, za koa sa manakôry sa mbola laninà zany? Hiboka ndraiky ho anao koa resaka talenta misy amy tegna, i tsy miala. Na zisik'antitra. Fô izy fô zany tsy maintsy misy fivoagna hely e. Kô resaka hanigny telo kapoaka zany tsy maintsy mbola hanjofa fô kô tanake. Fa aza atao hoe zany baba e, tegna marigny. Hein. Ehe. Tsara aloha zany anako fa nahatsapa tegna am raha magnanjany zanako fa tegna mahamegnatra e. Ary tsoriky aminareo tsara be ne baba ndraiky nini e. Tsy za ne homagna raha fa misy raha hafa mitsy aminakahy ato homagna zy. Raha misy ino rô? Ary na nare mba mandiniky edy mama ndraiky papa. Kibo hely magnantoky andeha lany vary marobe mankôry fa izy fô zany efa misy raha ambadikinazy ao fa io tsy ambara re secret fa igny zany juste affaire-nay fô. Raha manankôry loatra eky lah malany hanigny zato kapoaka andro raiky raha sentosentoan'ino zany misy tromba sa misy sentoany sa misy ino. Ehe anaza lava koragna eky mama fô efa izy zany e. Anà Léopold e, izy koa mbola tsy miôva anao amin'ny finanan-kanignay, le fiarahagnantsika aloha ka tegna tsy ahtagny e, fa izy malôha tegna hivoaha hatreto e. Hein, ya, le raha mahalany hanigny be aminakahy baka haravako faty ambilao izy ravagna igny. Sady enà io kony karaha olo misy famindra vogny lasteo eh. Za vognona madama hampiakatra zanakanao vady, moletra efa hitanao fa 1 tapitrisa nameko anao teo iny. Za tsy hoe hilalao madama fa tegna hamely tegna anay roa e. Ia, voaraiky vôlana ato. Fa na mahazo matoky fa izy niany tsy maintsy vadinà fô. Ia, aza miasa lôha amin'izany fa zaho no mi-regler raha jiaby, zaho mamany. Ko mahakasika Rabotity mila vahanao madama fa reo any dity miaro mongo. Rabotity zany tsy ary nisy lera natiavako zany te ary tsy tiako atao vinantoko lesy teko fa mandany ny hanigninay jiaby akato ary rako tamin'ny voalohany tsy natiavako zany. Ah, ahoana maman? Voilà. Eh, tonga soa zanako eh. Ah, soa fa tratra maman. Akory ato? Eh, eh, ato. Ary zoviko moto. Eh, eh, raha petite, raha vinantonà maman. Hagnino ataoko moa io eh? Zao izy mama e. Ho avy ray aman-drenin'izy io andeha hangataka zaha an-tragno. Dikan'izany mama fogna manana feky atantsika. Moi? Anà moa raha te hangala baraka za tsy hitanà moa ologno zay efa mandigny faviagnanà i. Oah, tamo nisy ologno, mbola tsara anà. Salama ianao mademoiselle. Tonga fotoana hangalako anao amin'ny mamanao e. Lehilahy lefaka. Tsisy raha ilako anao e, tsy mbo hitanà moa olo namako i. Tssy! He! Olo lefaka marigny. Anà dôko mandiniky pamba za mitsangana marina anà toy. Olombelogno toy lekely e! Akôry moa anao? Ary sakafo ambarako anà tsara be ingahy. Ary zy vadiko fô tsy nihinihina zany. Ya, mety mazava zay donc lehilahy e. Anao mahalany hanina loatra Rabotity e, efa tsy mety amin'ny fiainana sarotra ty zany e. Dikan'izany ianao tsy azo alaina vady e. Oadray le ty e! Karaha miseho be be moral leke ndraiky enareo. Lasa na mandeha leke le. He, tsy tragnonao ato Rabotity, anà ny mandeha fa tsy izy, mazava? Tsy hitanà vola nambelany amin'ny latabatra i, 5 millions io tsara hoe anà zany. Ary nihinambo rôtrino rôtrino, kibonao edy re hitako mibotsibotsina ekendre barika be io. Euh, calme anao maman. Demain n'est pas loin. Donc mazava zay hoe. Ia, nihinà mbola demain fa ny olo tô efa présent. Mazava? Zao izy mama e, lehilahy tsy tiako, fa Rabotity fogna tiako, fa zahay roa ma tsy misaraka e na tianà na halanà. Ah, oloso amizay re ro an'i Rabotity mandeha. Zah tsy mila anah eky zah mahiza magnantsognantso mama zah. Ah, zany ny tiana aminazy ary zahay basy handeha. Ray tapitrisan'ologno alevo de ataovy vadinà izy fa zah handeha hagnaraka olo tiako. Zaza tsy nanjary maty raha tsy taiza. Lôsana mandeha agny zah tsy mila anah midôko agnaty tragno anah ato. Oa. De ahoana zany madama a? Nefa 1 tapitrisa koa fa any aminao e. De andeha zany aho. Anah bôka calme fô moa igny tsy maintsy vadinà fô igny. Matokisa zah. Eny ary madama fa za andeha. Apetrako aminao io 1 tapitrisa io e. Ia, misaotra betsaka anao e. Mandalova matetiky fa regny tsy maintsy mbola hipody ake fô na mitambizaha. Ary araraotiky aminjany koa zare na mitambizahagna igny koa tsy magneko vadinà zanako tegna tsy raisiko mihitsy izy. Tsy takatra ny sain'i madama iny mantsy fa rehefa tsy mety zanakanao dia madama iny no alaiko vady. Ma, raharaha e. Vôlan'ny lalahy igny efa napetrany ake nefa za zegny tegna namaly izy igny. Kô tsy mandeha lazy igny atao akôry eky? Ma, haigny tegna fogna eke tahôfana e. Ma raharaha ndraiky e. Ya, vita soamantsara moa vadiagnana regny Léon Paul ka eto ro inga fagnanaragna ataoko anao e. Mbô ela aminjaiky lôlo malala ny hanigny fa i ro tsy mety agnatin'ny vadiagna ka oe. Satria baka ho tia tegna baka na i. Lasa vadinao amizay zany tsy homagna. Anao fô zany hainao. Ke eto moa za koa mitsodrano anareo. Aleo alazagna amin'ny tokantragno. Mifagnajà zalahy e, mifankatiava. Ary farany, mitiraha fitolahy fitovavy. Ia, nihinay jiaby igny zanako e, mahereza amin'ny tokantragno. Ary tsy kila ze raha hampiady zay nde ta hisarahagna. Ary raha fiarahagna zany amin'ny tokantragno zany tsy maintsy ho hisy adiady e, fa hifandiferagna fa izy koa samby ho henjagna tsy maintsy mahito ny tady e, ke dikan'izany. Zany feky tsodrano avy aminahy e, mihendrea tsara agnatin'ny tokantragno. Avy eo koa Léopold, koa mbô antsôvin'olo rabotity zany mbô za mitodiky. Fa izy koa na hitodiky rekitry amin'ny agnaragna anah zany zanako e, ary tsy tiako agnaragna ratsy be magnan'izany. Ary anah nge manomboko zay Léopold, tsy mazoto anah k'gna mandanday miaro tory, mandeha mihinagna am faty akagny. Agny fô zegny amparana ho finagnana anah io. Regninah moa zany rô? Ary avy eo nge kafe sy eau raiky nge laninah. Anah rô tegna mahalany raha e. He! Zany papa raha talôha raha volagnare zany fa tsy aminjekio i. Zany ka nare ne efa niova fa ampiry volanke aminare raha zany e. Ary zany ko mbola atako amizeke ah tsy mety. Ary za efa melon-tegna. Manjary dépense be koa zany. Ary za ko hagnano zany eky be hisarika za havadiky. Ary izy tsy foky e, tegna marigny. Ao, amin'ny fiaretan-tory novolagnin'ny papanah tegny, mbô mandiana fô zanako misy raha magnaninjany fa tsy hainà ny ho voanao amin'ny magnaraka agny. Tsy hamonjy fatin'ôlo anà de lasa tsy antognon'ôlo zany fatinà. Izy koa aminjany, mandiana fô zanako e sao de tsy antognon'ôlo koa misy raha mahavoa amin'ny magnaraka. Mama, mazafady e! Izy mbola tegna mbola tsy mbôko mandeha akagny izy koa tsy afaka aminazy le raha mipetraka aminazy mahalany hanigny be. Ary ambarako re kony mame, tagny tantsakabary tagny, nandravogna farin'olo be bô raiky zeoy. Zany ky ravinanto tsy mba fandraiky biby kolo magnano zany zala. Ary mbôla tsy vitan'izany koa papa. Ah. Tagny nandoko tsakotsako zare tagny, pointure 60 vilagny mba feno raha e, lany jiaby tsisy nihinagna zay jiaby zay raiko fô nihinagna azy. Eh eh, raha zany tegna mendriky miala aminazy marigny fa tegna ratsy raha zany eh. Ouii. Za nge tegna mahita hevitry am raha zany eh. Anah nge mila mandeha leglizy mivavaka. Koa tsy zany, tsy miala aminah raha mipetraka aminah malala hanigny zany. Zany ro solution hitako aminah io eh, mba hahafandrahy aminah fa zany koa rô koa tsy miala aminah koa rô anah tegna magnala baraka fogna eh. Eh koma ke kibonah zany gedagedan'ny vilagny pointure 60 zany. Zany koa rô tegna gidragidra. Mavadika tiako ananenagna zany e mbô ve mbô alefa mivavaka izy kôfa am dimanche rô na mila mandeha leglizy zanako e zany. Zany koa ny ambarako anah madamo e, tegna olo dimy lahy mihinagna vary agnatin'izany e. Ya, regny izy jiaby zany papa, misaotra amin'ny hanahanitra narobe te nalefanare regny, ary izy regny matokisa re fa raisinay io ary tanterahiko am-boalohany ka hatramin'ny farany, ary efa nodinikinah mitsy le volagnina teo andeha leglizy. Efa ndivavaka mitsy za handravagnako raha masantoko aminakahy. Ary tsoriky aminareo kony e, za mahita boatin-tsira akeo igny efa tsy haiko raha mahazaka raha fa ty hohaniko edy jiaby kony e. Tsy voaty rô! Inona sira boaty raiky eky? Ke zany baka mahatonga za minenagna raha magnanjany aminare papa. Efa tsy haignenahy raha magnantô za fa efa misy raha hafa ambadiky tô ihagny. Ze de endenako à l'église amizay. Ary enà zanako hifoaty izy koa hihinagna sira boaty araiky gadabe io eh! Ehe, ny tegna mety aminà rô aleo rô na mivavaka marigny fa fa mba ho fanindrazany aminao eh. Ny sintrany kony zany no tegna tsara.